Pour vous, les nouveaux yaourts double crème de Socolait. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolait. La crème des yaourts. Socolait, le goût du vrai. Soid mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andraminy Gino Icy izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny ampivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a! Rehefa eo ange ny paty matsiro, akoho milay foana e! Akoho lahim-bohitra fa crevette koa no tena masaka, pince be. Na crevette na legioma, samy en forme tsara ka. Ary misako tsara ry ianao fa tsy ombisomy ny toerana. Tsy le zay koa rangamba te style. Plan nouille matsiro salon ihany ho tena norme. Na tsiro akoho, na crevette, na légume, na omby. Mety aminao tsara ry nouille matsiro salon rehefa noana e. Na ny vidiny koa aza poince be. Nouille matsiro. Tena misy. Joyeux anniversaire, John Bosco. Joyeux anniversaire. Tonga le nandrasana, feno 27 taona sady ny Jumbo Siscore ye. Bon d'achat 125 amin'ny total 25 tapitrisa ariary be zao no zaraina, ary mbola miampy caddie garni mitentina 1 tapitrisa ariary ihany koa isaky ny magasin manerana Madagasikara. Ka zao ny fepetra: na firy na firy ny entina vidinao ny 4 ka hatramin'ny 24 oktobra, dia efa mahazo ticket andraisana anjara amin'ny lalao ianao. Ndao hitsapa vitany e! Anay ny tsingerin-taona fa ianao kosa mahazo fanomezana. Jumbo, je t'aime trop. He, mba fantatrao ve? Fa misy inona? Misy fiovana be ao amin'ny ABC. Fa ahoana e? Ndao hiaraka amiko amin'ny 26 oktobra e! Dia entony namanao fa hisy lalao sy tombola ary karazana tolotra tsy ampoizina. Eny ary e, any amin'ny ABC zany 26. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Miarahaba anao ray aman-dreny be koa. Miala tsiny aza atao ray aman-dreny be zany fa Ay, ah, be koto izy ray aman-dreny. Eny e, tsy maninona izay tsonao zany e, na Rabe na ohatr'izany. Rabe aloha atao Rabe. E, tena faly aho tonga eto a, tena faly aho. Betsaka ny zavatra tianay mba resahanao eto. Eny e, sady tsy tena mihaona matetika fa e, zao sady mikarakara e, sady faly e. Ah, ty moa fandaharana tena be piany ty a, be piany be ty a. Za ndre mandeha zay tavela tao anaty fiara teo ambavady mangatsiaka tena teo a, fa za moa mivezivezy eo zany e. Ah, indraindray a zany a any Antsirabe, indraindray a Befiloha. De zao moa zany mikarakara an'ity anay ity e, de tsy maintsy eto ihany. Ie, tena zay fiarafiara Ah, misy zay sary ianao angaha? Misy sary. Ary ohatran'ny Ie. niova be Afaka letsy mitodika, zany. afaka mitodika tsara any ianao. Ah, ohatran'ny niova be letsy zany a. Niova mihitsy ny Eh, ianao. ah, ah, ka za zany azonareo, za tsy de tena hoe Jeune mitaratra be. sy ohatr'izany e. Ie, Eh, be koto. misaotra letsy e. Izao moa ny anaran'ity raha rangi Miranto angidina Godard. moa, Ah, angidina. Godaraka. Godard. Ah, Tsy heveriko fa fantatry ny hoe tarika maleo mihitsy ny. Heveriko fe lahy le hoe angidina ambony gorodona letsy. Ah, iza koa za raha be Eh, koto. amorona koa ire lahy. Amorony kely mihitsy aloha. Eh, lahy atao komika ko. Ahoana Ay, i azafady, Rabe ah, re? marina tamin'ilay- Ahoana Rabe reny vaovao teny Ambatobe reny? Ah, zany hoe reny za aloha sahirana miditra amin'ilay izy e. Fa Fa ho ahoana? ahy zany a, fomba fijeriko an'ilay izy a, teo amin'ny écran popole zany a, mivadika nijery an'ilay izy, za ohatray. Ay ve tena marina tokoa hoe Ambatobe no mivadika kay, fa le fiara nandeha tsotra ihany e. Eh, ny ahy zany manao fijery ohatrohatran'izay ny ahy zany. Ary de nalaina ny sary de navadika tokoa an. Tena tsy maninona mihitsy le fiara an. Fa misy tany be eo amboniny. Eh, milanjantseran'ny aina izy, mampalelo foana ireny e. Sady Eh, misy fa zay niainana miteny fohy zany hoe izy tamin'ny doucement les fotoana gars, iny. hein, doucement les gars. Ah. Ary rehefa miteny doucement les gars, ohatrany tsy za e. Mamay ny tanàna zao. Eh, Resaka mampalelo koa karafantsika reny le a. raha. Zay a, za tsofina, zay a, mbany dama, mbany Charles, tompokolahy Charles. Aina tsy ataontsika an'izay izy a, fa mbola mahatsiaro azy zay. Eh, fa mahafinaritra ny miresaka hoe izahay a sociologue a, nianatra momba an'izany, ary ny resaka tontolo iainana mahasarotiny be anay io. De malahelo zany e, am'zao de malahelo a, Nafanana tena ny tsoriko aminao a, ankarafantsika fa mihitsy de Madagasikara. miara-ory amin'ny hazo a, miara-ory amin'ny bozaka, miara-ory amin'ny biby rehetra ao anatin'ilay ankarafantsika, zany no tena fantsika mitsatoka eny amin'ny andron'ny laisany. Elaisan'le nandoro an'io raha azoko a, tonga de velesiko amin'ny sarobidy indrindra amiko elaisany. Inona le sarobidy indrindra Gitara. aminao? Ah, de simba. Simba indray le gitara. Ah, Eh, mafy raha be, be mba mafy ataovy be zavatra gitarako, hafa. Zany ve? Eny e, velesiko amin'ny concombre. Concombre? Eh, concombre indramiko amin'ny dama. Ah, malemilemy indray iny. Sa atao amin'ilay mafy Eh, non, indrindra? eh, mademoiselle, mbola tsy nivelesina tamin'ny concombre. Mbola tsy velesina. Ho andramantsika. Eh, zay a, tsy atao resaka be fa mampalelo e, mampalelo le karafantsika zay a. Ianao ty ve, ianao moa zany mandray anjara amin'ny 31 volana oktobra e? Ah, ino moa zay, le any Gottlieb. Le any Gottlieb. Eh, mahafinaritra Ao ianao? foana, mahafinaritra foana zany a, ny Misy efa miandry hoe anao fotsiny manko. fanasana ny, eh, asain'ny adala foana ny feonay zany ho ao a. Eh, ampatsorana moa ny iresahana zany a, fa mandray anjara e. Eh, ary mahafinaritra any adala iny, zay tany Antsirabe efa tafaraka, teny Andohalo a, tafaraka, mahafinaritra e. Eh, tsy mampaninona anahy moa zany ataon'ny adala foana koa ny feoko a, de tsy olana hoa. Zay ary efa niara-nihira nanao raha mila fanampiana teny amin'ny stade Alarobia a, za diso ny adala indray ny marina. Mahafinaritra e, mahafinaritra. Ary Kely raha gitara tsika izy no eo eo ihany. Ary raha tsika izao fotoana izao, ndao mba ataovy ny pub amin'io dokam-barotra Ah, amin'io. pub-na dokam-barotra? Ah, dokam-barotra. Dokam-barotra, hay. Inona ny Amin'io atao? 31 ny volana oktobra io. Le fampisehoan'i Gottlieb? Le fampisehoana. Ataovy amin'izay fahaizanao Ary ny azy. 7 novambra anay nga heverinao fa ho eo tokony Io tsy aloha zao- horesahana. Io aloha zao ny Ah? akaiky fa aleo aloha Ny akaiky. io resahantsika. Ah, Ie. tongava daholo a. Ah, hijery ny fampisehoana ataon'i Gottlieb a, zay andraisanay anjara e. Ah, tongava daholo a. Aiza moa le izy ny atao? CCSK Antanimena. Eny efa ny anay ao Antsahamanitra a. Ay, ah, Ah, any sao ianareo. variana ao amin'ny CCSK Antanimena ao anatiny. Ao anatiny. Ay ve ao amin'ny nanaovan'ny iza moa ranabavy le nahazo amariboninahitra ity e? Voalazanao. Iza moa izy iny? Lili. Lili. Ay ve sosoa ny alalako azy zany. Eh, soa ny alalako azy a, de miarahaba Lili a, nahazo an'iny zava-mavesatra iny a, fa adidy iny a. Eh, ohatranay moa zany a, raha ny voninahitra nomena zany a, de I efa mandady Rabe. amin'ny tany zahay. Fantapantatrao ve vidim-pidirana amin'io fotoana io sa? Ah, za miditra fotsiny tsy Eh, laisser miditra passer de fotsiny. inona tsy haiko zany aloha fa de zao e. Ah, tongava daholo a mijery a, fa mahafinaritra mijery an'i Gottlieb a, amin'io. Eh, eh, manao dokam-barotra sao de bedin'ny Mad Max amin'izany. Ah, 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 Iza moa Mad Max moa le tompon'le tao radio? Le Mad Max le nitily. Ah, iza moa le sao de bedin'ny tompona radio manao Ah, dokam-barotra tsy fotsiny. Mad Max fa Jay Taxi fa tsy Mad Max. Ay, Jay Taxi aza kalazaina be fa tsy fantatro be koa ty anaran'ny DG. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Turbo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelona fa tianareo foana e. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andraminy Gino Icy. Izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Tairo tanety any, tairo groupe. Alefaso aloha tonga de hira aloha no nanombohantsika azy aloha miaraka amin'ny Gino. Daty coach avy hatrany mihitsy aloha hanokatsokafana azy amin'ity talata maraina ity efa vonona ny hira. Rivotra! Ora viavy rano Maria. Fatimarivo, zanaka mpiandraikara, Fatipagnarivo, mandeha aminay, mandalo petsapetsa, fialambolina ihany rô, miaraka andro, magnosy magnetsa. Raviavere, rano Maria, Fatimarivo, zanaka mpiandraikara, Fatipagnarivo, mandeha aminay, mandalo petsapetsa, fialambolina ihany rô, miaraka andro, magnosy magnetsa, kitelo mitsaka orabe, vao avy aminay, kitelo mitsaka orabe, vao avy aminay, lala mandeha tongotry, mandeha aminay, lala mandeha tongotry, mandeha aminay. Itelo mitsaka orabe, vao avy aminay, itelo mitsaka orabe, vao avy aminay, lala mandeha tongotry, mandeha aminay, lala mandeha tongotry, mandeha aminay. Jejojejo reto lehilahinay reto. Fitiavana tsy mihoatra an'izany mihitsy intsony kosa e. Ha, rehefa tena hoe te ho avy any aminay ianao, tongava foana ary tongako foana io. Intelo mitsaka oraky vao tonga aminay. Zany hoe oraky zany hoe tanimbary. Mipita tanimbary intelo mihitsy vao tonga any aminay. Lala mandeha tongotra e, mandeha aminay. Zanaka Mpanarivo fa zanaka Tsy zanaka- Mpiandriaka. Tsy zanaka Mpanarivo fa zanaka Mpiandriaka. Zany hiran'i Daty Coach zany no iarahabana antsika iaby amin'izao maraindraina zao. Da miarahaba antsika anaby rô, da miarahaba amin'ny akôry aby lahany. Akôry aby lahany e! Tsara be! Da akôry aby koa lahany e! Eh, ohatran'ny hoe maheno Stan zany. Eh, ay, ohatran'izany. I Stan manao an'izany? I Stan indray nanao an'izany zao. I Stan indray nanao an'izany. Atony de efa hevitry Stan koa ny nanao an'itony. Eh, ka i Daty Coach de mivezivezy eo izy, tsy fantatra intsony moa zay misy azy amin'izao fotoana izao, na eto Antananarivo izy, na any Fianarantsoa izy, na any Toliara izy. Fa izy ohatran'ny tsy any Vangaindrano mihitsiny a. Nefa lery avy any amin'iny faritra atsimo atsinanana ny Madagasikara iny. Fa de iny no entana hamohafohazana antsika vao maraina mba hilazana amintsika fa i Madagasikara ity a. Fa ny Vangaindrano Misy ve vidy rano e, vidy rano. Vangaindrano agny. Tsy fantatrao Sa hoe rano dikany mividy? Vangaindrano, da Vangaindrano. E olo- Vidina. E Vangay, da Vangay rano. Ka misy olo zany mitondra banderole amizay, olo avy Antananarivo izy da manao hoe fankalazana ny 8 mars. Da hisoratra amin'ny banderole-ny Vaingandrano. Gn'anazy koa ny rano zany mivaingana, i glace e rano zany. Vaingandrano. Fa tsisy ifandraisany misy ifandraisany e rano io zany fa da Vangay e rano nefa i Vangaindrano zany da anisan'ny faritry be rano indrindra etoa Madagasikara etoa. Ka eto zany dia ao anatin'le fotoana main'andro mihitsy isika amin'izao fotoana izao satria de mikaikaika ny jirama tsisy rano mihitsy izao. Ary ny eny aminay eny Malavola eny dia tonga ny camion be citerne ny Tsisy jirama fika any amin'ny Larissa. manatitra rano ary dia ny rano alefan'ny jirama any anatin'ny tuyau zara fa misy. Omaly maraina angamba izy nisy antsasak'adiny kely zay de zay de tapitra. Zany hoe tsy mahazo eo amin'ny ataontsika Zao ve hoe raha sitraka ny 200 sary avoakan'ny 100 metatra cube akory ny azy angamba ilay izy. Tsy maintsy enregistré. Anisan'ny tena zavatra mampikaikaika era Madagasikara an. Era Madagasikara io rano io fa tsy hoe akory Antananarivo irery an. Fianarantsoa renivohitra mijaly rano. Amin'io Ny tao antaran-dolo io. Fianarantsoa, tena Hein? nisy filazana tamin'ny fomba ofisialy moa izany nataon'ny Jirama hoe hisy olana farafahakeliny 3 volana, efa nolazain-dry zareo tamin'ny radio Fianarantsoa izany e, tao Fianarantsoa, ny rano. Ny zavatra somary mahatonga saina mantsy ho an'izay mahalala an-tanànan'i Fianarantsoa, misy ny atao hoe Antarandolo. Antarandolo an, dia ohatran'ny tanimbary ohatran'ny ato ambany Akorahotra sy ny namany iny. Misy hanahanan-drano, mbola misy mambolimboly vary ary indraindray ilay izy. Io nefany an, ritra amin'izao fotoana izao, efa ho 2 taona angamba izao an, satria misy olona mangady lava-drano eo an, dia zara fa mahazo rano izy an, ary amin'izao volana oktobra novambra izao dia tsy misy ny rano ifampitadiavana mihitsy. Eran'ny tampon-tanànan'i Fianarantsoa io. Fa ny zavatra voamarika ihany koa, tsy Fianarantsoa irery, fa io Mahajanga io dia sahirana amina rano amin'izao fotoana izao. Io Maevatanàna io, na dia efa nisy aza tamin'ny fotoan'andro teo aloha, 6, 7 taona teo, fampidirana rano ho an-tanànan'i Maevatanàna, dia nanaovana fitokanana ngeza be mihitsy, dia nitongavan'ireo olom-panjakana ireo, dia nalefa ny rano, nandeha tokoa amin'ny paompy, nalefa ilay izy, mandeha. Fa nony indray lasa ilay olom-panjakana nitokana an'ilay izy, tsy nandeha intsony ilay izy. Ary io an, betsaka ny zavatra ohatrohatran'io eto Madagasikara. Ohatran'le jiro tany Manakara zany. Nanao ohatran'izany koa angaha tany? Dia toy ny tonga tao ny tompon'andraikitra dia tsisy delestazy intsony eto fa nony lasa le tompon'andraikitra miverina ny delestazy. Ka ohatran'izany koa ny anay koa. Ny eny Avaradrano koa zao Ra-Francis sahirana amin'ny resaka rano hono e. Hein, ny anay zao Avaradrano. Ny aiza? Ny eny Avaradrano. Antananarivo rehetrarehetra aloha dia mijaly daholo. Fa- Na aiza na aiza. Ilafy a, anisan'ny tena nikaikaika be mihitsy ny Ilafy. Ny zavatra mahavariana moa zany tsinona aloha amin'ny resaka rano de ny tokony fiatrehana an'ilay izy amin'ny resaka chino. Hitanareo amin'izao moa t-shirt anay ry havana fa vakio tsara ny soratra Ie. sao de verinareo vao natsiny. Raha mijery koa tsika any Chino ve an-tokantrano afaka any a. mamatsy rano? Ie. Gino ve tsy rano? Ouais, rano mihitsy. Raha mijery tsika dia Gino thé glacé izy ity. Ah, izy ity ah. Ay ve veriko Ah, izy mafana zao ara Ay glacé. veriko hoe ve glace. Ah, Zava-pisotro vokary Ty zava-pisotro ICT vaovao ty. vokarin'ny Star izy io. ICT a. Ah, ao aorianan'ny Gino karazany telo ah, izany hoe ilay karazany telo tenenina eto ah, dia ilay limonady ah, cola ary tropicaly ah. Ah, vokatra vita eto Madagasikara ihany mazava ho azy. Ka azo entina indray izy ity sa tsy azo entina? Ah, mbola tsy nahazo baiko tsika aloha e. Mbola miandry baiko Ra Francis. Miavaka amin'ny Gino mahazatra teo aloha izy ity satria dia tsy misy gazy ah, ary misy tsiro paiso ah, sy hanitra dite natoraly. Eh, dia hita anaty fonosana tavoahangy vera 50 centilitres ihany koa. Dia afaka jifaina amin'ny vidiny 2000 ariary ah, mitovy an'i Gino namany teo aloha ihany ah, izany Ny hoe ranony fotsiny io, sa consignation miaraka amin'ny bouteille ah, 500 ariary, Ay. tsy miaraka amin'ny tavoahangy izany. Eh, dia natao hifampizarana ny fianakaviana sy ny Mazava mpinamana zegny. Antananarivo, Toamasina, Mahajanga, Ambatolampy, Antsirabe ah, Hein? no ahitana ny Gino Aza vakiana izy le ambiny io fa ary- diso soratra. Ah, anka ary tsy hanika ah? Zay, aza vakiana hoa le ambiny io fa diso soratra. Ay, Ay, zay. Diso soratra le ambiny io. Tsy hanika voky fa voninahitra ifo amin'ny asany. Mbola hihanaka manerana ny nosy le izy fa tsisy hoe tsy eo alohany io. Ary hihanaka le izy fa tsy hihanika. Io diso aza vakiana hoa le ambiny. Hihanaka ka. Ay, hihanaka Hihanaka le izy fa tsy hihanika zany. Hihanika io. Aza vakiana hoa le ambiny io fa diso io. Ohatran'ny hoe o koa ara le eo amin'le Aza vakiana hoa le ambiny io fa diso hoa io. Ay. Okso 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 zay ny zavatra Dia- ny zavatra Tonga dia zava-dehibe foronina voateny fotsiny zay. Tonga Dia dia foronina. ankoatran'izay ihany koa Soft-Didou ah, mbola manohana ny fandaharana dia mbola misy lalao iarahantsika Inona amin'ny ny Soft-Didou. ifandraisan'ny Gino sy ny Tsisy Soft-Didou? tsisy Efa tsisy misotro Gino zany dia fifandraisana. mama Mahavariana fotsiny Tena a. marina mafy. Raha Tokony ongana a- makato ty a, ohatr'izao dia manome zavatra tsara. Ah, tereo hiditra Ah, nge. zavatra hafa indray koa sy Tereo hiditra nge, Ah, tereo hiditra nge reto vao nge. Tatako tatako Gino. Tatako. Ah, ah, eny mba fifanjon-javatra anie zany. Le izy aloha zany a, zahay moa zany eto ry havana manao an'le dokam-barotra sady na mampime anao amin'izany. Tataka Ah, Jimbo. Tataka Jimbo. Io le izy raha jerena akaiky a, any a. De Zanzaka! Zany hoe vidiano iray arivo vetivety aloha andramana. Alao raka ty sotroina dia avy eo soloina. Araka io anarana io moa aloha zany. Tandremo. Araka io anarana io moa zany hoe tokony hosotroina mangatsiaka izy io zany. Tokony hosotroina Ah, glacé. Ka fa Fa mangatsiaka ny afaka andro zay ah, vao ah, sotroina. mahatsara ny thé glacé ah, afaka fanaina ihany koa manko izy itony rehefa le maraina Ay, azo hafanaina. hafanaina ie dia sotroina maraina Ah, izay no mahatsara an'izy itony. Thé glacé mafana. Zay indray thé vao Teo naheno ohatran'ny le tsonjo maina mbola Zay indray velona vao mihitsy naheno zany. zany. Zay Ah, koa ah, vao tiako tenenina nahalala hoe zay le tiako tenenina hoe ny ara-boajanahary aloha zany a, Mhm. ara-boajanahary moa ny tia fa tsy voajanahary hoe any. Raha io io efa nataony any tavoahangy thé glacé zany glacena kokoa e. Fa raha namboatra dite mafana raha manana rano dia manaova infusion. Ka mba hoe amin'le Fanoloana, tsirony amin'le amin'le tsirony tsirony zay. ah, te hihaino anazy amin'ny tsirony ohatran'izay dia ny thé glacé afaka atao. Thé glacé hafanaina nge mitovy amin'le tsonjo maina, le tsonjo maina mbola velona ihany e. Za tsy marika. Ah, dia Za tsy hanoro dia hevitra hafa. Dia firy no mahazo loka ry Larissa hono? Anankiray ihany no Anankiray mahazo ihany. loka. Le amin'ilay softy doux zay a, le amin'ilay softy zay jeu zay ny anankiray. Misy maka zany io mba ahitana an'i Larissa tena mihita manatrika Ah. ny zavatra tiako atoro ny mpijery nge le Dimitri Payet Dimitri nge. indray zao zany a. Ah, fa Be le dia be loatra Gino ry havana ny tsy voateriko volon'i Larissa mihitsy ilay dia izy. nataony ery ambony na ny ambiny. Tsy voateriko mihitsy ilay izy. akanjo iny raha honorable. Le Gino. ah, L le- koa nga iny t-shirt an'i Larissa iny. L ty. Aleo aloha Ka zay tsy hita maka L ka. Elah maka L anankiray ao lah. Le jeu a an'i Gino a amin'ny 22 ny jeu. Izany hoe amin'ny zoma amin'ny 22 ny Gino. Fa ny Softy a misy lalao iarahana amin'ny Softy androany satria direct. Fa ny lalao miaraka Hery mbola amin'ny misy Softy mpanohana mahazo fahatelo Gino. tena goavana moa zany. Lalao miaraka amin'ny Softy mahazo Gino. Aha, tsy mahazo ka. Aiza ny lalao Tsy miaraka amin'ny Gino mahazo Softy. Ah, tsy mahazo ka. Eh, ny Softy iray ty. Samy ny anazy foana ihany, samy amin'ny anazy. Eh, ny Tamin'ny- matoa nisafidiana le hira nandeha teo iny a, dia mba ilazana amintsika fa misy fiainana malagasy hafa any ambadika any zay matetika ny olona rehefa avy miala ny renivohitra, tsy voatery Antananarivo tiako tenenina io a, rehefa avy miala an-tanàn-dehibe a, dia mahatsapa fa hoe ay ve mbola misy malagasy ohatr'izao e, mandeha manao pieds nus any amin'ny toerana iasany. Tsoriko aminareo ary betsaka ny olona tsy mino an'izany, izaho tompoko dia pieds nus tamin'ny classe de terminale. Tsy hoe manala baka. Tamin'ny classe de terminale dia mbola mandeha pieds nus, tsy hoe isan'andro an, fa matetika dia mandeha pieds nus, tsy mikiraro, tsy mikapa izy ireo amin'ny maraina, dia mandeha amin'ny tongotra mangatsiaka eran'ny tanànan'iny Fandriana iny, satria tsy hoe tsy manana izahay an, magnana tokoa izahay, fa oainina, oainina izahay an, satria misy bandy namanay an, manao kiraro tena ohatran'ny hoe lasa mpanana be zany raha vao manao kiraro. Nividianana kapa kiranila mihitsy zahay fa le izy le vaovao be hoentina mianatra ndray koa ohatran'ny oainina be. Atsofoka anaty fotaka aloha zao ohatran'iny manao nareo. Lotolotoana aloha. Le izy manko misy. Iza koa nanadino satroka tany Tamatave Tena misy zany? fahaza sao dia anako. Ah, nalain'i Haja ny Very tany satroka. Ambatondrazaka dia lasa. Satroko any amin'ny Haja. Any amin'ny Haja satroko fa tsy Fahazarana ara-piarahamonina adino. aloha no tiako hazavaina aloha ny ahy a. Ny anay zany a, ohatra Ao hoe ny Amaralevo. quartier any Avaradrova Avaratra any nareo daholo ry Dasina. Fa ny mandeha mianatra rehetra Amin'ny ankapobeny, tsisy mikapa tsisy mikiraro zany mihitsy aloha. Ohatran'ako aloha zany hatramin'ny classe de septième zahako tsy nanao kapa mihitsy fa pieds Iny nus. ange mahasalama hoy Le sisa ny pieds nus, dokotera eny e. e, ah, eh. Le pieds nus tsinona eo zany tena fiainana mihitsy satria hoe zay zany le mahazatra ny rehetra. De rehefa any amin'ny fianarana ianarana any a, de misy manao kapa le ankizy, misy manao kiraro le ankizy. Fa tsy nampisy entre guillemets, tsy nampisy complexe loatra de nahafinaritra le fiarahamonina. Fa le izy raha ny tena marina, tena ao anatin'le fahatsorana mihitsy le tanàna sy le fiarahamonina de tsy naninona rehefa aty rindrina lasa hoe rehefa misy ianao na Ty sakafo ty moa zany hohanina mangatsiaka kokoa. Ohatranà moa tsy inona raha vao tonga any an-trano aho zany tonga de alako daholo a. Izy Ny tsara ho an'ny olona somary kiraroko tsy ihany ka. mahazakazaka gazy zany satria dia tsisy gazy ama. Zay ho anareo zay tsy mahazaka gasy zany a de Gazy. ay ina? Gazy fa tsy Gazy. gasy. De mampiasa nareo a charbon fatapera rehefa tsy mahazaka gazy. Karafantsika rehefa may le. Karafantsika Marihina fa itony zavatra itony a, rehefa azo, ny ahy zany te hiresaka any ambanivohitra foana aho. Rehefa azon'ny any ambanivohitra any itony, tsy ity zavatra fisotro ao anatiny ity no tena zava-dehibe aminy fa ilay tavoahangy io. Ary io anisan'ny nividianan'ny olona ny karazan-java-pisotro le misy gaz ireny fa amin'ny plastika. Le tavoahangy plastika ho antsika izay mandeha mi-voyage amin'iny lalana iny, nandeha ni-voyage niaraka tamina vazaha indray mandeha dia natsipiko le tavoahangy plastika tandrify tanàna. De hozy izy le vazaha zay manana fisainana hafa zay tsy diso a. Tsy mitovy Hoe ny maninona eritreritra amin'ny- atsipinao any iny fa mandoto tontolo Mandoto iainana. tontolo iainana De zay ny hoe azy. ilain'le olona ao reny, reny zavatra reny ilain-dry zareo satria be dia be aiza moa le faritra misy hoe amea tavoahangy e, amea tavoahangy e, ameza tavoahangy, ameza tavoahangy. Tavoahanginao Zay vivo, zay tany andehanana. tonga de teneno mihitsy Nefa ny ny anarany. anankiray le hoe omeo sauf di-doha e. Ah, tavoahangy ilay izy ka tsy mbola nisy Tena nanao miteny zany. mihitsy Ah, le- iny le hoe mampilavo WC ô. Mazambody zavatra braky be any ko. Feno mazambody amin'iny ilany ah, miala vao miala an'Antananarivo iny ko ataon'inona izay sauf di-doha-nao any. Fa ny tavoahangy tena ilain'ny olona. Ny antony ilaina ny tavoahangy ah, be dia be. Aza manontany nareo hoe atao inona daholo. Anisan'ny loha laharana amin'ireny ah, asiana zava-pisotro. Satria ny ankizy izany izao rehefa mandeha mianatra amin'ny EPP Zay kosa dia aloha efa mba manisy zava-dehibe. rano. Manisy rano izy. Zava-dehibe kosa aloha ny fanentanana Taloha pétrole. ataon'ny ministera miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka manao ny fanentanana ambanivohitra io a, dia hoe mila misotro rano nareo fa hihazakazahan'ny ankizy kely be dia be, tavoahanginao viva, tavoahanginao viva, Eh, fa io koa zavatra mahagaga hoe tavoahanginao viva malaza nefa Fa ino tavoahangy no plastika fantany? no tokony ho anaran'ilay izy. Nefa misy ange Naturo, misy Classico, misy Olympico. Olympico, misy Cristalino. Sainto. Sainto, misy Kikio. Ronaldinho. Fa maninona izy io miafara amin'ny ô daholo? Misy rano Kaoka. vaovao. Misy rano vaovao anankiray iny, inona le anarany iny? Misy rano vaovao anankiray. Rano vita gasy avy eny a Vontovorona, tsy Volnika. Avy eny Vontovorona. Volnika moa ianao andro takariva. Vilinoka. Ah, inona Inona teo izy iny? inona aza? Eau naturel, eau inona teo le anaran'izy iny fa Rano zay zavatra zay rano vaovaovao Mhm. ary le izy a ho anareo zay voasivana. manao an'iny rano iny soa ihany fa tsy tadidiko le anarany. Misy fofona manimanitra ohatran'ny vodka fraise. Raha vao vodka fraise. Vodka fraise Za manimanitra toko tena zany. fa reveny le bandy anankiray zay gamana ity izy. Isaky ny hanao Ty moa izy ry mba karakara reveko manavatra ny fa vodka tena fraise. mikipy aho mandra-palany le misotro ihany miaraka amin'iny fa ay, manitra be le izy. Ohatra manitra tsy haiko e. Ohatra Eny e. manoroka ohatra manoroka vehivavy zany Fa foana le tamin'ny manitra. zoma zany ty diso mangazay fa tsy tany Manitra amin'ny ohatran'ny 226. diso Diso Manitra mangazay molotra izy. misy ranomanitra zany misy loko mena zany le izy. De eny e fa tsy maninona amin'iny zany Fa fa efa miresaka zavatra voasotro sotroina ihany le retsy fa izaho dia nahasotro zavatra anankiroa samihafa zany tao anatin'ny fotoana samihafa. Menaka tôbila aloha le efa nisotroko. Fa tsy Nisotro tsy fidiny. Voasotro tsy Nandramana. fidiny Ohatry ny ahoana tao tsy- anaty haizina. Izany hoe ao anaty haizina zany le tavoahangy plastika anankiray no mipetraka ato amin'ny ankavanako akaikin'ny vitesse, frein à main de le tavoahangy. De ao za maka de tereko amin'ny, za sady mitondra, tereko amin'ny fehiko anankiroa de vahako. De Le dadatoanay indray le ty a, Ao aloha zao. nandraraka io vera tanaty io. vata. d'avantages en payant mes courses dans les magasins Jumbo Score, en payant par Orange Money. Ah oui? Pourquoi tu dis ça? Bien sûr! Quand tu fais tes courses chez Smart Tanjombato ou chez Jumbo Ankorondrano ou encore chez Score Akourdic, tente de gagner des cadeaux en payant via l'application Orange Money. Des cadeaux? Du 15 au 30 octobre, Orange Money offre 100 000 ariary par jour et 200 000 ariary par magasin. Ah oui? Bon, je te laisse. Je vais en profiter moi aussi. Vous aussi, téléchargez la nouvelle application Orange Money sur Play Store et App Store. Orange. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoholahy mivohitra fa crevette koa no tena masaka a! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisana ry ianao fa tsy omby tsony ny toerana! Tsy le zay koa rangah mba te hi-style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme na tsiro akoho na crevette na legioma na omby mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e! Na ny vidiny koa aza poince be nouille matsiro. Wow! Mahazo tombony hatrany mandoa vola amin'ny Orange Money eny amin'ny magasin Jumbo Score. Fa ahoana akia? Ie, rehefa miantsena ndry eny amin'ny Smart Tanjombato na Jumbo Ankorondrano na koa ao amin'ny Score Akourdic dia aloavy amin'ny application Orange Money fa mety azo cadeau be. Cadeau be e! Orange Money dia manolotra 100 ariary isan'andro miampy 200 ariary isaky ny magasin Score manomboka ny 15 hatramin'ny 30 oktobra. Eo ndry fa andeha dia haka ny anjarako koa za a! Ianao koa, téléchargeo dieny izao ny application Orange Money vaovao ao amin'ny Play Store na App Store. Orange. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Eh, ndeha miborosy nify. Aleo rahampitso amin'izay maharitra ny dentifrice. Eh, ndana hoa miborosy nify fa lany voalavo io nge ny vavan-dry e. Aleo rahariva ary e. Kely dia kahitra. Potika amin'izany nge ny nifin-dry e. Tsy manana tsony rehefa lehibe an. Fa inona ny dentifrice ao? Raha te ho en forme elah. Hay ve Formula e! Ampiasao ny borosy ny Formula sy ny dentifrice Formula isaky ny avy misakafo maraina, atoandro, hariva fa hiaro ny nifinao amin'ny mikraoba mikiky azy izany. Maharitra ary zakan'ny fahefa-mividintsika ny borosy nify sy dentifrice Formula ary hita n'aiza n'aiza manerana ny Nosy. Formula ny safidio dia hanana nify salama sy madio ianao. Raha te ho en forme elah. Ampiasao amin'ny Formula. Ny 1 hatramin'ny 31 oktobra, mandraisa anjara amin'ny Itel Festival. Vao mividy smartphone Itel ianao dia mandray anjara amin'ny fisarihana hotanterahana ny 15 novambra izay mety hahazoanao vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, Itel TV 43 pouces, Itel TV 43 pouces, ary subwoofer Itel, ary subwoofer Itel. Aza tara ary sao ianao no tsara vitana. Itel, enjoy better life. Mouchoir Safety, des mouchoirs doux, épais et stylés. Profitez des remises exceptionnelles sur les produits Safety du 4 au 24 octobre chez les magasins Jumbo Iscore. Safety, là on est bien. Iatohan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofantrano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaimpoana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaimpoana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifa solika 5000 ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arotsay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Tonga indray ny collection vaovao gasy et stylé atolotry Aigle d'Or antsika. Novolavolain'ilay styliste feno talenta Sarika Ra, fanentana am-paosika, gasigasy tsara, misy modely maro isafidianana, vita amin'ny piasa efa hitanao manerana ny magazay Aigle d'Or Mazao. Araho tsy tapaka ihany koa ny pejy Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e! Aigle d'Or. Miaraka amiko isan'andro. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafanompoanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringue, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Depuis 3 ans, nous sommes une centrale de réservation de taxis pour la France. Vous maîtrisez parfaitement le français oral et écrit, vous avez une bonne culture de la France, vous avez terminé vos études et vous êtes à la recherche d'un emploi à temps plein en CDI. Vous êtes disponible et dynamique, venez rejoindre notre service client. Un salaire motivant de 600 000 ariary à plus de 1 million d'ariary. Cantine, transport pour les heures de nuit, Ostie et Knaps, bureau en plein centre de Tana. Shift disponible de 6h à 14h, de 14h à 22h, de 22h à 6h du matin. Expérience appréciée. Pour déposer votre candidature, merci d'envoyer votre dossier CV plus lettre de motivation à Serasera International par le biais du mail ayna.recrutement@serasera.mg. On n'attend plus que vous. Atolotry LH Pro antsika Gotlib, vava latsaka DCS, vava latsaka tsy makalaky, vava latsaka latsakaiza, vava latsaka vavaninona, vava latsaka vavam-biby, vava latsaka de miandry aloha, vava latsaka aiza hoe. CSSK Antanimena, alahady 31 oktobra amin'ny 3 ora, vava latsaka TCS. Ny karatra dia efa amidy ao amin'ny Super Music Analakely. Mpiara-miasa RDJ. Gotlib, vava latsaka ao amin'ny CCSK. LH Pro, l'événement 100% unique. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Hey, tu sais quoi? Dis-moi. Un grand changement chez ABC. Comment ça? Viens avec moi le 26 octobre prochain et tu verras. N'oublie pas d'emmener tes amis, car il y aura des jeux, tombola et bien plus de surprises encore. Ok, rendez-vous chez ABC le 26 octobre alors. Ny RDJ 96.6 ianao, katoka ny amin'ny 8 ora, tonga somatsara eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity maraina ny talata faha-19 ny volana oktobra 2021 ity ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Anombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia mahakasika ilay loza izay nitranga tery Ambatobe ny alahady teo dia nanao fanambarana tamin'ny fomba ofisialy ny teo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika omaly fa dia namoy ny ainy ny zazalahy kely 8 taona izay isan'ny niharam-boina tamin'iny loza iny na dia teo aza ny fitsaboana rehetra sy ny vonjy aina izay natao tamin'ny tovolahy ity dia tamin'ity zaza kely ity dia tsy tana ny ainy fa dia nindaosin'ny fahafatesana izy. Ireto ambiny tamin'ireo niharan'iny loza iny kosa dia mbola mitohy hatrany ny fandraisana an-tanana ny fitsaboana azy ireo araka ny fampitam-baovao hatrany teo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika. Hijanona eo amin'izay resaka lozam-pifamoivoizana izay ihany isika, mitaky ny mangarahara ny fianakavian'ilay tovolahy kely sinoa 17 taona namoy ny ainy noho ny lozam-pifamoivoizana teny Ivato ny 23 septambra lasa teo. Nambaran'ny fianakaviana sy ny mpisolovava fa ny olona voakasika tamin'ity loza ity dia manao izay hery rehetra hanafenana ny marina. Nisy hetsika goavana notanterahan'izy ireo nanoloana ny vavahadin'ny fitsarana omaly mitaky ny hamoahana ny didy mahakasika ity loza ity. Tontolon'ny politika, hisokatra amin'ny fomba ofisialy anio ny fivoriambe ara-potoana eny amin'ny Antenimiera roa tonta eto Madagasikara araka ny faritan'ny lalàmpanorenana. Izao maraina izao amin'ny 10 ora no hisokatra ny eny amin'ny lapan'i Tsimbazaza ary anio hariva no hisokatra ny etsy amin'ny Antenimiera Andoholona etsy Anosikely. Tontolon'ny fampianarana, mbola mitohy ny fitakiana ataon'ny mpandraharaha eny amin'ny oniversite an'Ankatso mahakasika ny tsy fandoavana ny karaman'izy ireo efa ho 2 volana izao. Nidina an-dalambe nanoloana ny lalana miditra ny oniversite an'Ankatso izy ireo omaly ary nisy ny fandorana kodiarana tamin'izany fihetsiketsehana notanterahan'izy ireo izany. Mijanona eo amin'izay tontolon'ny fampianarana izay hatrany isika. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ihany koa ny taom-pianarana 2021 2022 teo anivon'ny sekoly miaramilam-pirenena na ny Semipi any Fianarantsoa any. Tonga nanatrika izany ireo mpianatra vaovao izay miisa hatrany amin'ny 83, 59 moa no fampianarana ankapobeny ao amin'ny Semipi ao ary 24 ny fampianarana teknika. Nisy ihany koa ny fanolorana loka ho an'ireo izay mpianatra mendrika tamin'iny taom-pianarana lasa iny. Pejin'ny fifamoivozana omaly maraina no nigadona ny sidina Air France nitondra ireo mpandeha miisa 275 izay mbola tafiditra ao anatin'ireo fampodiana ny teratany malagasy maniry hiverina an-tanindrazana. Nefa ihany koa efa nanambara ny tale jeneralin'ny fitanterana fa dia efa tafiditra ao anatin'ny fiomanana amin'ny fanokafana ny sisintany ity sidina Air France nigadona omaly maraina tetsy Ivato ity. Tontolon'ny fanatanjahantena baolina kitra andrasana ny valin-tenin'ny fifa mahakasika ireo izay fitakiana tamin'ny fanalana amin'ny toerany ny tsy ho filoha intsony ny federasiona malagasin'ny baolina kitra. Notapahan'ny assemblée générale ny ligy niaraka tamin'ireo comité exécutif izay nofaritan'ny lalàna nifehy an'izany federasiona izany. Mbola tsy tonga aloha hatreto ny izay fanambaran'ny fifa izay mahakasika izay na noeken'ny fifa na nolavin'ny fifa na misy ihany koa tolo-kevitry ny fifa fa ny azo ambara fotsiny dia mbola manohy ny asany hatreto ny rehetra manodidina ny tontolon'ny baolina kitra eto Madagasikara ity. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity maraina ity. Isaorako manokana ny namako Antsa Vitus tetsy amin'ny tantsoroka teknika. Mpandeha Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Mametraka ny veloma mandra-piresaka tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso. Ouf! Rivotra masiso. Le vaovao teo fotsiny aho koa mahakasika an'le loza teny Ivato zany a, manao an-travina ein le Nahafatesana sinoa kely ein le teo anoloanan'ny Mampalahelo koa iny a. Teo akaikin'ny borne 13 teo. Mandrosoa sa? Aiza ny borne 13 zany? Borne 13, borne 13 mihitsy io. Borne kilometrika? Ie, afaka mandrosoa. Fianakaviana mpandeha Hein? Inona ilay justice tena takian'ilay fianakaviana? Ny ilay olona, tsy ilay fiara tena nifatratra tamin'ilay sinoa no ambara zany fa nandona an'ilay sinoa ka nahafaty an'ilay bandy kely sinoa, araka ny fampitam-baovao, fa ilay fiara tato aoriana no nandona an'ilay sinoa ka nahatonga an'ilay boay kely nifatratra tamina tomobile nifanena taminy. Dia izay no mahatonga an'ilay fianakaviana ireo Boay kely nandeha miteny hoe tongotra angaha? nandeha moto, hein, moto, moto lery. moto, moto. Izay no mahatonga an-dry zareo miteny hoe mitaky ny tena marina fa misy mitady hanodikodina izany ilay izy araka ny fanambaran'ilay sinoa satria nisy caméra de surveillance nahita ny fizotran'ny raharaha tamin'ny fotoana iny, tamin'ny 23 septambra 2021 lasa teo. Nijerena Za tamin'iny aloha zany fotsiny. mahita an'le vaky tapona kely an'le ry sy ny sisa e. Maty ao anatina resaka zavatra mitranga ohatran'io moa zany rehefa misy fanadihadiana sy ny sisa, tokony mampiseho ny fahaizana fanao fanadihadiana ohatran'io ny antsika zany fa ny alahelo moa ao anatin'io misy zavatra hafa ambadibadika le izy resaresahan-dry zareo ao. Any iny aloha dia zay dia jerena ny zava-misy sy ny sisa. Ambatobe koa moa eo ihany. Ny Azafady indrindra. fanazavana samihafa. Azafady indrindra ahoana? Isika hiteny kely Ataovy ary. azafady tompoko. Ah, nisy niteny teo hoe nisy raha misy mahita le papier tsy haiko Mazda tsy fantatro hoe efa tafakatra be le commentaire fa raha afaka averinareo dia afaka vakinay. Kevin? Dia misy resaka Bitika koa nga le papier? Resaka tsy haiko, resaka fampianarana zay ihany koa, fa tsy mety hitako le commentaire, fa tena miala tsiny indrindra tompoko raha afaka mamerina. Mahazo miverina amin'ireo hevitra any amin'izay. Mahazo miverina azafady. Ny isan'ny vetivety fotsiny koa dia avy eo miverina ny isan'ny Tsy tadidiko intsony izy raha vao miteny eky. Zavatra anankiray nahafinaritra fotsiny izany dia isan'ny fampahalalam-baovao notaterina teto amin'ny RTJ omaly ny mahakasika ny tsy mbola nandraisan'ny ireo interne. Inona moa ny interne izany? Anatiny. Anatiny. Ah, ireo mpitsabo Iny le satroka le. zatra-draharaha, ah, mpitsabo fa Ah. tsy mpitsabo mpanampy, ah. Tany Toamasina izany, ah, dia Raha mikasika an'izay dia Nivoaka soamantsara ny karaman'izy ireo omaly. Lazaiko Ny Teny-Ankatso ve efa nahazo Eh, eh, Badakama? ny Mbola tsy Teny-Ankatso nahazo fa nidina an-dalambe omaly. Ah, Eny ka zao, eny ah, any. ah, ka tsy fidinana an-dalambe nareo, ah, tsy fidinana an-dalambe anareo, ah, tsy ny resaka raha zavatra ohatran'izany, ah, mangina, tsy avelinareo miteny any. Raha ny zavatra zany, ah, zay raha hoe ny hoe vola inona ny vola raha lazainy bandu akama teo. Nandray ka Ah, ny inona no lazainy, ah, Godard teo? Ary karama mpandraharaha teny Ankatso, ah. Teny Ankatso. Ah, tsisy vola Ohatran'ny mivoaboaka karama zany. zay koa le tato. Tsisy Fa vola raha afaka mivoaboaka zany, averinareo tsisy le- vola mivoaboaka zany eo, ah. Tsisy vola Raha- mivoaka zany. raha zany, ah, mifandigitalisation. Ah, ah, Mino aho fa azonareo an-tsaina izany na dia tsy dia mety aza. Atao mety ihany satria eto aho zany dia te haneho fisaorana an'le olona milaza fa hanome Misy dégustation hanome costard, ah, hanome costard. Ah, Costard mihitsy. Raisina soamantsara an-tanany roa sy am-batana ray manontolo mihitsy ny costard, ka dia mikopakopa tanana ho an'ny Jami Dewa zay hanome an'izay koa izy. Jami Dewa, kopakopa tanana. Ah, io, miandry an'ilay costard zany aho fa alefaso amin'izay fomba andefasana azy rehetra rehetra, fa dia raisina daholo izany rehetra rehetra zany miaraka amin'ny reto mpanao dokam-barotra eto reto, satria izy ity a dia efa tsorina aminareo fa raha misy zavatra omenareo, ah, ohatrohatran'izany dia tsy ataovy hoe mampaninona anay mihitsy XL. anaovanay azy dokam-barotra eto, fa ho teneninay eto raha ohatra ka manana marika nareo, tsy maninona raha ka tsy voatery iarahana amin'ny tompon'ny radio akory zany a, hoe rehefa misy pub ataonareo eto ka azahoanareo tombony manokana any, raha tsy hoe tombony mihoa-papana kosa aloha e, fa tsy mety zay, fa dia indray mandeha zay zany dia efa vita ny kopakopa-tanana. Mahazo. Zao nisy anniversaire. Nisokatra le izy, ah. Nisokatra Anniversaire ihany. ny Godard sy Miora dia nisokatra le izy, ah. Sokafy aloha. Dia zao, ah. Ny Jino aloha. Ary dia samy manandro ana. Dia ianao, ah, satria tanteraka izao faniriana izao, ah, dia hoy izahay hoe rehefa manome t-shirt rangahy dia mba asio XL anankiroa na telo. Misaotra ho an'i Jami Ekena fa Dewa. misy vehivavy tia an'izao akanjo teritery izao mijery ahy. Soa Amin'ny an'le miaraka akanjo amin'ny ao, ah. Fa aleo rangahy XL ihany ny anah. Alefaso ka. Aza miandry ela. Aza miandry vola totona intsony. Ah, dia Ary aza takonana ny caméra. nanokatra Jino Ice Tea anankiray izany Raneva, izay minisitry ny raharaham-bahiny ato amin'ny radio. Ie. Le resaka Kevin teo moa zany, le lozam-piarakodia aloha mampalahelo foana, dia maty moa le tovolahy kely zany a. Dia be ny resaka isan-karazany a, dia ny fanadihadiana sy ny sisa. Fa ny anahy zao anisan'ny zavatra mampivotofoa anahy dia tsy tiako foana ny miteny azy aho, fa na dia iray na roa no miteny an'ilay izy a. Mandeha le commentaire rehetra ao anatin'ny Facebook dia misy miteny hoe ireo gasy tonga eo ireo zao dia nikaramain'ilay sinoa e. Ho an'i Jam. Espèce de tsisy ilana azy ianareo. Tena sérieux, mahakamo anahy foana izany. Karamain'ilay sinoa le tonga le omaly ireny. Le tonga mitondra le sary sy ny sisa. Dia hiteny an'izany foana ve izany tsika isaky ny misy zavatra? Ekeko fa tsy maintsy misy no miteny an'izay. Fa za koa tsy maintsy miteny rehefa misy an'le ohatr'ireny. Satria amiko a, ampondra be foana izay firesaka izay. Ny antony dia izao. Satria tsy any aminy ve no tsika? Tsy any aminareo no misy Tsy ny any maimbo aminareo zany ka no dia any maimbo ka an-kafa ny ianareo any. no miteny Manisy. mananona Ny mahakamo anatin'ilay izy hoa dia izao e, io mitovy amin'ilay fifamoivozana io, io mitovy amin'ilay doro tanety io, io mitovy ny resaka politika io, io mitovy amin'ny resaka facebook sy ny serasera samihafa io, misy foana ny olona bokaboka saina. Dia tsy maintsy mifampitaiza ihany isika satria ny tena anie tsy anjely e. Zay nge raha miteny tsy izahay no tena mahay ny zavatra hoa e. Ataovy an'ilay fiteny lesy Ragoty a. Ataovy hoe Alohan'ny handaozako an'ity fandaharana ity dia izao no tiako tenenina, anandra t-shirt ity. Ity t-shirt ity apirimiko efa misy soratra ao. Ty kopy ity mbola sotroiko Jino rahampitso apirimiko. Ka raha tsy fantatrareo hoe an'iza ity fofony ny vavako fa misy fofony ity. Mihinana tongolo omaly hariva. Anaty ao. Mbola pi Jino e. Afanao amizay ty Larissa jerena ary a. Ah, mbola misy io ka. Mbola pi Saky Jino. angaha? Mahamamo ve iny? Raha mahamamo iny dia tsy hisotro aho. Mamy le izy. Mahamamy. Ah. Mahamamo le izy ka. Simba. Ary dia. Tsara le izy ka. Eto mba mety hita amin'izay. Sady miarahaba antsika ary manome voninahitra amin'ny miarahaba tsy maty fo aman'aina. Voninahitra n'inona le ty? Voninahitra le izy. Eh, veriko hoe Izay voninahitra. izay mifingafingana kely aty amiko aty hoe dia critiquer la daholo e. Ah? Voninahitra. Za omaly lazay lahy teny ratsy. Ah, tsy miteny ianao ka. Eny ary. Ny zavatra ho resahana ein, radio. Misy zavatra resahana kely mahakasika an'ireo le ankizy izay alefan'ny orinasa mandeha mitondra entana, misolo tena ny orinasa mivarotra entana any amina olona. Mandehandeha. Mandehandeha amin'ny lalana zany. Ohatran'ireny hoe mitondra. Ohatra anankiray a. Ohatra hoe paratonina. Ranomanitra. Ay ranomanitra. Ranomanitra, fitafiana, kiraro. Ny kiraro miainga avy any amin'ilay orinasa manao an'ilay vente en ligne na tsy vente en ligne. Voan'ny sery zareo, ah, ndray voan'ny asthme. Dia- Vente en ligne. Dia miainga avy any amin'ny tena tompon'ny orinasa ilay izy a, entana tena tsara. Fa ny zava-misy a, rehefa tonga any amin'ilay mpividy ilay izy a, entana tsy tsara ilay ity a. Fa sao dia avy any amin'ilay olona mihitsy kosa ilay ity ilay izy a. Tena le ne. Zay no eritreritra voalohany. Miankina amin'ny fahamarinana Satria misy eritreritra- Ah, tena avy any amin'ilay olona ilay Avy any izy. amin'ilay tena tompony a, misy tena hoe tsy izy, ratsy mihitsy ilay izy. Zay mahatonga an'ilay olona rehefa manao an'izy dia Anankiray ataony hoe faharoa. photo réel. Ataony an'izany mihitsy ilay eo fa betsaka ny sandoka. Lasa izahay a, mividy ao amina tranombarotra lehibe anankiray, raha manitra ny resahana a, dia nareo nga mandefa olona mandehandeha mivarotra mandehandeha, eny ozy Le izy aloha zany aloha Fa maninona tsy mitovy amin'ity le entiny zareo tany amin'ny 3 taona lasa zany a? Fa maninona tsy mitovy amin'izany ilay ataontsika hoe ranomanitra izay apetaka ao a, afaka adiny iray tsy heno intsony. Zao Nefa aloha dia ny, zao mitovy le aloha ny marika. resaka, zao aloha ny resaka momba an'izany aloha, misy ny mahay, misy ny tsy mahay. Ny ranomanitra fantatritsika tsara fa na ny Chanel numéro 5, na ny Boss, na ny Monster, na ny Kaka Boudin a, dia misy ny vrai de vrai de vrai. Fantatritsika hoe rehefa aiza no mividy no vrai de vrai de vrai de vrai. Fa misy indray kosa ny faux de faux de faux de faux. Eny an-dalana zany tsika zao mahita. Za zao haka ohatra anankiray toaka fisotro ohatra hoe Jack Daniels. Ny Jack Daniels ho an'izay mahalala azy dia mahafantatra tsara fa tsapaina ohatr'izao fotsiny dia fantatra izy hoe izy izy izay. Rofina ny fofon'ilay toaka ao anatiny misy dia fantatra hoe izy izy izay. Rehefa ohatrana. Fa rehefa ohatranay a, Mahalala dia misotro mahalala vinaigre. an'ilay izy tsara an. Dia ranomanitra manko io vao may sarotra satria izao misy vehivavy a, orona ny fiantso azy, misy lehilahy a, orona ny fiantso azy, tena izay mihitsy a, mpiasan'ireny orinasa ireny. Raha ireny mahafantatra. Fa raha le mandehandeha sy ny zavatra rehetra importé eto amin'ny tanàna ka sarotra be ny hamantatra iza marina sy tsy marina, dia lasa tsy maintsy milomano anatin'izay gaboraraka izay ny serasera sy ny varotra. Ka ny zavatra tiako lazaina amin'ilay izy Misy zavatra 1 million ariary no tokony hovidiny a, dia fantatry ny tena mahay azy fa raha vao latsak'izay, Fa amidiny ny leroa. contrebande. Fa amidiny 1 million ariary ihany ilay izy baina fa izy nividy tery an-kakapigeon sinoa azafady. Eny hoa ka zay. Dia amidiny amin'ilay hoe vidin'ilay tena le tokony hividiananao an'ilay izy, zay fantatrao Zay ny zavatra valeur-ny. zay zany no sarotra amin'ity mandehandeha ity. Sarotra ilay izy. Satria na sac Louis Vuitton na blouson Louis Vuitton, za tsy manana. Na ny blouson Mongor Vos tsy haiko ka ihany. Escroto. Hein? Dia tsara dia tsara, jerenareo tsara ny kiraro style anaovako ity fa le ray le mbola amboariko any amin'ny pavillon. Zara. Zara vrai de vrai. Zara azy ianao. Hein? Dia le Zara novidiako tamina magasin anankiray tamin'ny fotoana nanaovany solde. Io dia fantatro, zany mahalala zany hoe inona no tena izy raha izaho, raha hoe kiraro Zara. Hein? Fa be dia be amin'izao fotoana izao ny Adidas, ny Adidas, ny Dedebos zay heno eny. Dia ny vehivavy aloha tena mahafantatra an'ilay izy moa zany e. Fa dia reny Ka eo zavatra zany eo amin'ny karazan-javatra tahaka an'ireny, raha ohatra akanjo manko, misy izy tena tsara sady made in China, raha mividy akanjo ba ianao, Celio. Satria Dia rehefa tena zavatra nitranga zohinao ny fahalalana étiquette zao eo koa amin'ny anankiray. étiquette eo amin'ilay lamosin'ilay akanjo ba, dia misy hoe made in ary, Indonésie. iza le be rano be ary rehefa le tondraka ny rano, Bangladesh. Fa tena Bangladesh tokoa no nanao an'io fa le marika vrai. Eo no tena manahirana. Misy zavatra tena vrai fa any Azia Atsimo Atsinanana ihany ilay izy ny amboarina. Eo ary izay. Ekena tanteraka mihitsy. Fa misy ny ankizy mangalatra mivoaka any amin'ny mivoaka any amin'ny magasin, mivoaka any amin'ny magasin izy mitondra folo a, fa mividy any Behoririka fopla any izy a, dia iny no tena amidiny amin'ilay olona mandeha any. Amidiny ve sa hoe rehefa le manatitra? Eo indrindra manko tsika izao. Karazany anankiroa samy hafa e. Mivarotra izy a. Raha le mivarotra aloha tsy mety. Mampiseho karatra izy hoe avy ao amin'ny magasin ry DJ ahako. Hay ve Mivarotra. namokatra koa tsika e? Ah, zany kosa aloha hafa mihitsy ny Ohatra hoe, laza zany. mampiseho karatra izy ka. Fa za mantsy izao, za manokana. Tena fananiko mihitsy mi-commande amin'ireny ao anatin'le vente en ligne ireny. Tena jereko hoe tena le ahoana marina le izy. Fa ataontsika hoe indimy teo aho na inenina ny commande a. Tena fananina fananina fa le izy foana le tonga. Le izy foana. Ny ligne an'lah zany efa mety. Tena Efa nahita nanafatra ligne robe mety fa zany. mila mifehako ihany ny omby tao amin'ilay robe. Tena marina Fa sao izany. de pataloha no nomeny nefa robe no Tena nafarana. robe mihitsy fa tena nila Ifano aro nanafatra Timberland fa nandakana baolina izy de zara telo. Zay va no tiako tenenina mankany amin'ilay orinasa tompony Mivarotra mivarotra t-shirt le olona de efa niteny izy hoe ity t-shirt ity ozy izy a dia deuxième main. Zay mihitsy ilay lazainy a. T-shirt izy deuxième main zany fa deuxième sein. Deuxième sein. Fa tena fananiko ilay izy nafarana fa tena mbola tsara. Ohatra zao Lucia Tena hono a. tsara. Ary Fa eo no tena hoe ilazana ny fahamailovan'ny tompona orinasa. Fahamailona. Raha ohatra ka ny RDJ mivarotra an'ity taratasy fidiovana ity a, ka miainga avy aty izy mitondra carte ange le mpivarotra kely ireny mandehandeha ireny. Da zany hoe raha fitrany io lara tsy izy io fantatra. Ah, asehony hoe zay ozy izy mpivarotra Rofina vao fotsiny ny RDJ. rantsan-tanana. Rovitra le izy. Mivarotra an'ity. Ne ny Ohatry ny hoe vidiny ity. Ne ny honora zay zany commercial zany Commercial resahana na zany. tsy haiko, Fa mangalatra nenà le ry zareo, resahako hoe tsy le tena izy ny amidiny. Fa ankoatra le vente en ligne, Izy daholo ka. ankoatra le vente en ligne zao Zao ny tena zava-misy ihany koa dia zao. Indraindray isika mieritreritra foana le eto mihitsy nefa fôpla. Fa le izy miala avy any avy any manangalana azy mihitsy. Dia efa misy Iny nge fôpla hafa ngeza koa be e. anankiray koa iny. Fôpla mihitsy Zay tsy raha napotsika avy le any am-piaingàna. nitendra côté zao le zava-pisotro le any iny. Rofina le izy. Misy doseur le izy. Misy inona le izy. Fa rehefa tonga eto amizay izy vidinao le izy, tsy izy le izy ao anatiny ao. Zany hoe mety le olona nahay azy nazy avy any, mety tsy nahay an'le izy. Eo Fa zany le a. avy any mihitsy, le olona manao an'le trucage avy any mihitsy ihany koa, Eo dia efa a. misy fiantraikany be dia be aty amin'le entana rehefa avy eo. Eo no maha bordelique ny resaka importation eto Madagasikara, ny famelana ho gaboraraka ny frontière amin'ny fampidirana resaka entana samihafa dia ny tsy fisian'ny traçabilité amin'ny zavatra rehetra amin'ny resaka commerce. Ny tiako tenenina ohatran'ny Ray Erika teo zao, ny Ray Erika zany tonga dia traçable be izy dia nazava be ary isaky ny mandray izy dia mahafantatra fa izy vrai. Hum? Eo zany io a, voafehinao ve? Satria ny sucrerie complainte nge hatramin'izao mbola tsy ah. De raha ohatra ka misy ny importation de misy ny fividianana zavatra, Le de zavatra- misy ny fahalalana an'le izy na ny fiaviany na ny olona eo antenantenany. Raha ohatra za zao mividy vente en ligne, de eto ny vente, de eto ny ligne, de tonga eto amiko, voafehiko ireo telo ireo, tsy maninona. Tsy maninona zay a. Le zavatra nolazain'i Erika teo le hoe photo réel. Lasa manao an'izany zao zareo. Ah. Photo réel ozy izy. Tsara sy kanto ery a, ilay sary ao amin'ilay sary a. Fa rehefa tonga any Ny izy a, sary kely ty kanto foana e. Eny e. Ah, ka le izy koa zao e, miankina amin'ilay akanjo anaovan'ilay olona ihany koa no mampety tsy mampety an'ilay izy. Za tena Satria misy mannequin. Ah. Zay le fitaka maimbo ampy. Le miteny hoe ah mba alefaso photo Za ko réel. aloha miteny za Satria manokana e. efa voafitaka Ao be. anatin'ny vente en ligne sy ny fampiasana ny internet sy ny Facebook amin'ny resaka varotra amin'izao bordel. Ny antony, misy dimy na enina azoko tanisaina tena vrai sady milay no pro ao anatin'ny fampiofanana ny ankizy, fanazavana ny entana, fandefasana ny sary ary ny traçabilité, zany hoe traçabilité tompoko a, de fantatrao hoe avy aiza iny de tonga ao aminao. Raisinao le entana de tena tsara, fa misy 1670 bordel. Raha ohatra ianao milatsaka amin'ny sucre complainte zany ianao ka tena roboka any ianao, belolo, belolo, anelanelan' ny miandry vazo sy Morondava. Eh, Ny makala ankizy eo. mangalatra ange no tena teneniko Ah, anatin'ny ah, elanelan'ny eo e. eo le elanelan'ny Misy amizay zany. mangalatra izy ao Le anelanelany mangalatra eo eo. zany io a, alainy fotsiny zany ny Sao dia tsy azon'ny olona manko le izy. Ah, ah, misy mitovy, misy karazany daholo zany ka. Na izy maka entana vrai izy any am'le magazay le tena iaviany, de maka dimy izy ery amin'ny Madrid, de lasa mivarotra enina izy miaraka am'le ticket, le carte hoe avy any tokoa izahay. Satria zavatra io vidiny. Bibin'alika gaga iny, satria nahoana? Vidiny Efa misy 175 halatra be mille dia be fa zany ao tena amidiny tenany. 750 mille, 1 million, atao mitovy valeur am'le entana mivoaka avy ao amin'ny magasin sinoa. Za koa nefa ohatra tao ivelany a, de nahita ny varotra solde nataon'ny parfumerie avy any Grasse. Eo indrindra raha vao hoe tsy mahay zany le andramana ny rofina sy ny apetaka eto sy ny hoe vehivavy le tena mahay azy miakatra sy ny sisa zany. Eo le ilanareo orona ka ampabe resaka ranomanitra ny resahana. Vehivavy no orona amin'ny ranomanitra aloha e. Raha ny tena mahay be ranomanitra zany Orona aloha, kokoa izy. Ah, misy ihany aloha fa zany hoe ny ahy zao déodorant axe. Reo mantsy le rehefa any ivelany de hoe testeur. Ah, testeur ny fiantsoana ary tena misy olona mianatra manokana momba ny orona fotsiny. Misy koa ny resaka Orona lela mihitsy fotsiny. le rony. Misy koa ny resaka lela fotsiny hoe mitsapa tsirona zavatra anankiray. Ohatra zavatra ankoatra ny honora zay amin'ny resaka hoe intermédiaire. Misy amin'izao fotoana izao ny organisateur na voyage organisé eto Madagasikara, gasy no mikarakara, gasy no mandeha, misy paiement mialoha en ligne ny famoronana ny voyage, karazana voyage touristique io. Rehefa manakaikaiky 2 andro 3 andro le fotoana de hoy le olona io zany amin'ny téléphone sy ao amin'ny Facebook hoe eh, ohatran'ny tsy raikitra le izy fa tsy ampy de tsy mahafeno quota izahay zany de ny taxi n'importe quoi. Rehefa avy eo nefa tsy mamerina an'le volana. Ato misy miteny hoe Aiza. Mividy baffle ngoza be hono izy vente en ligne de nolivrena hono izy de kely balitika. Le sary ange ngeza foana e. Le sary ange le izy e, raha akaikikaiky iny zoomé kokoa le izy de ngeza be le baffle. Jereo aloha. Tsy nekely film jerena. Goty Larissa, fa za rehefa le micommande de miantso de za miteny hoe fa rehefa tsy tiako de averiko. De tsy misy telecom zareo a. Efa anisan'ny zavatra mety zao zany. Efa eny ka zany zao efa misy fanarahana. Fa le izy manko ange zao tsika raha maka ohatra any ivelany tena tsotra ny raisiko ary tena efa nanafatra tamin'le izy ary efa tonga ny entany ohatra Amazon. Ho an'izay efa mahafantatra de misy ny atao hoe Amazon. Fa Amazon anisan'ny tena garantie apetrany ny hoe rehefa vrai de vrai ary ny sertissage ny baoritra zany rehefa le baoritra asiana scotch sy ny garantie QR code sy ny sisa efa pro zareo satria nahoana ngeza izy ary nangeza azy satria izy honnête. Ny zavatra tiako tenena na le ankizy hofanina le tenenin'i Honorat teo, na le resaka voyage organisé le teneniko teo, na le resaka le baffle be le lasa nivadika kely tiany nafarana tiany tonga le nitenenin'i Larissa, satria misy olo tsy marina maromaro foana manao cheval de bois ao anatin'le tsena satria nahoana nandeha ny bombo vanso tery amin'ny lalana Andranomena manoloan'ny ambassade amerikana nivarotra daholo nefa ny skoto namboa nanomboka an'le izy ahazoana vola anaovana lasy no nefa tonga ny fotoana taona maro aty aoriana tsisy mihitsy ao zao. Ie, fa naninona? Naninona? Nefa nisy fotoana 120 mivarotra bombo vanjo amin'ny fa naninona nareo no tsy mivarotra bombo vanjo intsony? Ny antony bordelisé le varotra an'le bombo vanjo a, de ny olona koa lasa tsy nividy a, de lasa tsy nividy. Azonareo voyage organisé le resahako a, be de be mihitsy ny mitaraina hoe maka avance ry zareo zany satria hoe mila réservena ny trano, automobile, ny anina rehetrarehetra sy ny sisa, sakafo sy ohatr'izany. 2 andro alohan'le izy a, maharay message le olona tokony hiainga ohatra hoe andeha ho any Foulpointe ohatra hoe tsy raikitra le izy fa tsy feno ny quota sy ny sisa ohatr'izany, de ela be vao voaverina le volan'le olona natao avance. Zava-misy zany zay vao henoko anikeo maraina tamina olona mitaraina. Mitovy tsisy valaka zany satria zany zavatra zany Zavatra misy amidy en ligne. Halatra ao anatiny a, misy Ny en ligne ligne tsika ty a de mitovy amin'ny lentantsika manao Facebook mihitsy ny fampiasantsika ny internet. Ny olana de ity ireo le olona le tena marina honnête Inona avy moa zany zany zao ny a amidy lasa en ligne? Jobo anatin'le adala rehetrarehetra. Inona avy ny amidy en ligne? Be dia be, ny rehetra rehetra. Na ny olona ary le ty misy mivarotra en ligne de hoe de ha boribory nafarana ry be tonga. Amilanao iny, amila namanao, amila namanao, zay misy leo, Zay ny anarana izy. amila namanao. Ao ilay zatoranao hoe zany. Hira terabrinao zany. Zay tena hoe mpiterabrinao kosa e. Nga de Ka tenenina ireo mihitsy zavatra amila amidy en zany ligne ireo a. Be dia be zao ny teny hoe zany nafarana. Hafa ny tonga. Okaza. Gottlieb nafarana. Ohatran'ny tadidy ny Manao boza zava kakako loatra amin'izany ianao. Okazava. Zay. Be. Ah. Fa na dia zany aloha mizara vaovao ihany tsika ty avy any Ampasike namana any Morondava any. Nisy nanafika tany Mahabo. Mahabo a, de nitetitete an'le lerony a ilay mpampianatra. Mpampianatra le nidirany a, andre tompoko lahy zany izy io Ivelo Pierre ny anarany. Fa tsy de lavitra teo akaikikaiky teo koa tany zany Ankiliabony zany. Ankiliabo. Ankiliabony misy ny zay Ankiliabony nanoratana zany. Tany Mahabo ihany io a. De vatan'olona iray indray ny hita fa tsy hita ny lohany. Zay zany le vaovao tany mampalahelo zany. Misy karazana rituel moa zalahy zany. Androany moa zany mifanaraka amin'izay vaovao zay moa ny tenenin zareo hoe tsy hita ny mason'le olona le tapaka loha ao io. Ho an'izay kiriko aloha zany sy saro-tahotra de aza mijery an'io satria sao de hoe manonofy ratsy a. Fa tsy nitsambikina am-pandehanana io akory. Faty a, Mieritreritra alahelo an'izany. eo daholo izy zany en complet a, fa rehefa raisina kely lohany iny de miala mitsoaka tanteraka fa tsisy maso. Tsisy maso zany le razana hitany nalefan'ny Izy io ne hono eny misy basket a. ireo ny rituel sasantsasany ndray hohanin zalahy ohatr'izany sy sisa e. Le olona le manao le hohanina hono le maso iny de le manao maso be tsy mahita. Satria za aloha zany maheno Zany hono aloha taloha fa ny atin'olombelona hono Alo e. ary alo. Inona? Maninona? Manitra be chérie zany. Savon de toilette Alarka ny nandroko. Wow. Hitako malefaka be foana ny hoditry chéri. Ohatry ny zazakely. Mbola vao lehilahy que lavande ary no nampiasaiko a. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito: avocat, a, concombre, a, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Fony ange. Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be. Hay ve mividianao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anahy tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark hampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok izay dia ndana aloha mandry vetivety. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Eh! Ianao io mba fetsifetsy! Fihenam-bidy na remise latsaky ny 60% be izao amin'ny zana-bola natolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy hisitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza melana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny 032 32 033 15 na manatona masoivoho na alefaso ao amin'ny Facebook Messenger an'ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao. Zaho dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Accès Banque, tsotra ery. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi ou vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous, yaourt double crème de Socolet. La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Soid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. He! Mba fantatrao ve? Fa misy inona? Misy fiovana be ao amin'ny ABC. Fa ahoana e? Ndao hiaraka amiko amin'ny 26 oktobra e! Dia ento ny namanao fa hisy lalao sy tombola ary karazana tolotra tsy ampoizina. Eny ary e! Any amin'ny ABC izany no fotoanantsika amin'ny 26 oktobra. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ianareo nga mandefa ankizy mandehandeha mivarotra miaraka amin'ny carte professionnelle an'ilay ankizy? Ee, mandefa mihitsy zay ozy izy. Fa misy De ty karazany nefa ny ve manao azonay raha? tany tsy izy ozy izy ty. Misy a, misy Eo zany zay manao an'le le Recoupement. eritreritra am'zay hoe bon, nividy an'ity tany ho any amin'ny Kaka Pigeon tany zany izy a, de mitondra an'le carte avy magasin izy a, de iny no amidiny aminao. Eo manko no resaka ara-barotra be sy resaka ara-kalitao be mihitsy zay resaka zay. Ankarafantsika mampanahy ilay izy. Misy Allo, anjara. allo. Allo. Ah, salut daholo a. Salut indray e. Ah, ah, le resaka vente en ligne, jereo tsara fa rehefa misy page ka misy soratra ery ambony hoe sponsorisé, dia ireny zany olona professionnel amin'io sehatra io. Ie, marina izany. Ah, misy soratra kely zay ery ambony hoe mandoa vola manko ireny olona ireny ny dikany. Misy vola alohany zany vao afaka manao an'iny page iny izy. Zay zany mahakasika vente en ligne fa le resaka Ambato be. Misy olona, misy olona anankiroa zany namoaka publication izy tamin'ny voalohany hoe tsisy maty. Dia omaly indray izy zany an, avy eo mamoaka ho an'ny seraseran'ny présidence fa misy ihany ny maty. Tsy diso le olona satria tamin'ny fotoana namoahany voalohany zany an, mbola tsy nisy maty. Mbola tsaboina ny naratra. Fa ny tena mampalahelo ao anatin'ilay izy amin'izay dia ity. Za zany tsy hiteny an'le ampondra ny goty fa tena ataoko mihitsy hoe baba le olona manao commentaire. Satria misary olona izy nefa ny tena ambany fisainana be. Eo amin'le commentaire atao eo amin'le banderole eo amin'izay dia le ray aman-dreny mihitsy no diso e. Zaza fa alefa eny amin'ny arabe. Dia misy le zaza mihitsy no efa ratsy taiza tsy ampy fitaizana. Zany ve foto-pisainana malagasy ao anatina fahorian'olona ve zany? Mila mandinika za fa tena ohatra hoe tsy tena hoe ampondra hoa raha ampondra tonga dia biby mihitsy fa ataoko hoe babakoto zany hoe misarisary olona. Le bandy amin'ny ministère ny transport zany babakoto Risa ty milay babakoto sa ampondra? Fisainana tena mandreraka nefa. Reny Sady babakoto en ligne. Bandy namana. Voilà. Bandy namana. Reny le mbola tsy any aminazy ny lely dia hainy ny manisiny. Zay indrindra indrindra. Lelo. Nangina ny radio. Tena. Iny e, fa Ah, le resaka le Fahoriana le izy. le en ligne teo aloha. En ligne. Le en ligne teo a, tsy hoe rehefa sponsorisé dikan'izay zany de hoe professionnel. Za tompoko tsy manaiky an'izany. Fa ny olona rehetra rehefa te hanao pub, ohatra manao pub amin'ny radio io, dia misy sary ny alohanao, dia hitan'ny olona bebe kokoa ilay izy. Zay no tena dikan'ilay sponsorisé, fa tsy hoe sponsorisé dit professionnel amiko aloha. Tsiahivina aloha fa misy lalao ho an'izay miantso eo. Manazava resaka teo tsy inona ka. Miarahaba ty tompoko. Ya, salama tompoko. Hilalao ianao? Inona le kilalao androany? Lalao softy ihany e. Koko, softy androany. Ah, tsy ary aloha asiako loha zany ary. Hafahafa be zany. Tonga dia sino ony e. Ianao. Tonga dia sino ony. Larissa anie nanao an'ilay izy. Ahoana? Hilalao? Ah, aleo le kilalao no lalaoviko ary. Lalaovy ony, lalao ony izy. Hay, ity ary ny fanontaniana omena anao. Raim-bozona. Misy karazany firy ny lingette désinfectante? Misy karazany Ary mba moramora manontany an'ilay olona Ny fa tsy- lingette désinfectante. Ohatran'ny marenina manko aho. Misy karazany firy hoy zany lingette désinfectante? Tsy haiko zany, anankiroa angamba. Marina! Angamba sa Marina! Satroka! Roa zany e. Eh, tonga, aza miala ianao fa raisina ny laharam-pindainao dia tohizo ny resakao rehefa avy eo. Hatramin'ny oviana zao Larissa no nisy an'izy zao? Ah? Tokotoko ve? Ity. Hatramin'izay. Napoiziko mihitsy Efa raha teo foana ny izy. voasily dia Hay ve? Lingette nanaovana Me an'io. antitra vao misary adala. Ty raha Iza? fotsy. Raha za ianao tsy misary adala zany. Za te ho tanora lalana. Tena izy io baina fa tsy misary adala zany fa ohatran'izao mihitsy izy. Ah, fa le reo le softy rehetra ireo a, de tonga de vente En direct. Vao direct aloha zany fa tsy misy Fa ny idirana. le araka le resaka rehetra natao teo rehefa fehezina ny professionnalisation sy ny amateurisme adika aminao hoe tena matihanina sy manaonao fahatany be dia be eto an-tanàna. Miarahaba rangahy. Salama e. Eo aloha. Eo aloha. Eto ary aloha. Moramora aloha ny radio Moramora ny radio aloha fa dia enina ny feo anay aloha. Moramora mihitsy eo amin'ny fahatelo 550 gigo. Eto amin'ny 550 dia misy mihitsy amiko na mivadika ery ambadika ery. Corner tata voakatosy. Eny ary. Corner Ndao ary za tohizo. Tena rangahy le olona miafina ato ambadiky ny Facebook reto mihitsy rangahy. Za mba maniry mihitsy indray andro hoe mba misy lalàna mafy be mihitsy io Facebook io. Dia misy sivana tena farak'izay mahafinaritra mihitsy rangahy. Eh, faniriana ny anao. Faniriana ny anah. Tena faniriana mihitsy ny anah. Na nge rangola dia tena miala tsiny ho teneniko ihany hoe misy couillon n'olona mihitsy nge ao ambadika ao rangahy. Mahatsiaro dadabe anay am'zany couillon zany. Couillon! Couillon! Dadabe avoplos nge hoa zany. Tena marina, tena. Asa! Ianao ve zany? Efa avy l'heure zany le avy l'heure zany le zanak'olona tory am-piadanana rangahy fa Zay, zany. zay, zay. Zay no tena marina Feno rangahy fa an'ny- madevatra ray aman-dreny reo zavatra eo. Zao rangahy ty ilay izy ny eritreritro a. Ankehitriny dia misy havendrana miaro foana ny médiocre. Tena marina rangahy Ragoto io. Eo aloha. Eo aloha. Hainao matoa io zavatra io eo antenatenany eo no napetraka fa tsy eny an-tampikandrina. Zay. Tena, za rangahy tena mba maniry mihitsy hoe rahoviana io lalàna io Facebook io a. Hoe voasivana eny am-panodinana eny ny zavatra ataonao. Tena mba zay Te hanao an'izany faniriako ange ry rangahy. zareo fa tsy mahita teny gasy. Eh, ataovy Sarotra dia rangahy fa sarotra le- ny zava-misy Atsika ary gasy io fa. mampalahelo. Aty amintsika eny e. gasy miavaka amin'ny saintsika io e. Toetra efa manomboka le izy. Efa manomboka manana. Manana. Eo aloha, eo aloha. Misaotra ary. Mankasitraka. Mirary Za finoana ange feno ho an'ny rangahy manana ty, za fahoriana ange e. rangahy ty ka efa nahita olona mihitsy fake ary nitsotra fa izy le fake e, ary izy de voakarama ary izy de manoratra an'izay ilain'le olona manakarama azy. Efa nahita olona ohatr'izany nge aho e. Za Fa koa izy efa tsy nahita. vonona ny hiady hevitra amiko mihitsy. Za koa efa Tsisy nahita. ilako ny miady hevitra aminao ozy izy fa ataoko fotsiny zay ataoko fa ianao Satria mandray fantatra fa vola. Gottlieb, ah, hein. Izy Zany mandray le vola. tontolontsika, zany le zava-misy aty amintsika. Za koa tompoko efa nahita fa tsy teneniko hoe izy izy. De nasiany sary nge ny azy, asiany sary nge eo. Fa sarin'ny Saduc Allô, Guzman ny eny avoakany. tompoko. Zany angaha le ranom-boankazo teo. Tsara fa misaotra e. Manao ahoana? Ah, mba avy aty Mahajanga zay zany mba hiresaka kely mikasika Mazava, mazava zegny. Ah, mba hiresaka kely mikasika an'le fitaterana zotra national makany Antananarivo e. Aiza avy eo Mahajanga? Ah, ka izao no tena mba hitanay mba mampanaintaina kely zany isaky ny mandeha amin'ireny fiara reny a, dia mifoka sigara foana le chauffeur zany any am-pandehanana iny. Dia nefa misoratra tsara mihitsy ao hoe tsy azo foana sigara. Izy moa soratra aty aoriana amin'izay mipetraka aty Izy tsy aoriana fa mahita aty amin'ny an'iny. devant any ao. Dia Izy angamba tsy tsy mahita. mahita nefa izy ihany no nanoratra an'io. Ah, tsy izy Dia- nametraka an'io teo. Le tompony nametraka an'io teo. Eny e, dia hiditra ao izy aloha tsy maintsy mamaky an'iny foana aloha efa fantany izany any Eny, anatin'ny fantany. code rehetrarehetra. Ah. Dia ny tiako tenenina zany a, tokony asiana an'le ohatran'ny inona le boribory be le asiana hoe no smoking hozy izy zareo tokony mba Tsy asiana mahazo an'ireny manao any akaikin'ny palitao. fitaratra. Ah. Dia ah, dia ny faharoa manaraka dia tokony ferana koa zany le tokony rehefa tonga ny fety na paka na krismasy ireny a, ny frais mba tokony arahana maso tsara fa tokony manao izay danin'ny kibony mihitsy ry zareo amin'ireny zavatra Sady ireny. efa mifanaraka Tokony- mihitsy zareo amin'ireny. Ah, Mitovy tokony andraisana asa mipetraka. fepe ny ministeran'ny fitaterana zany tokony handray fepetra amin'ireny a, be dia be zandarma mipetraka eny sy ny tariny tokony hanara-maso an'izany fa mijaly le mpandeha e. Mahay ihany Ankarafantsika e. Ee. Mampalahelo. Ah, dia zay zany Mampalahelo, mba tena ah. mba hitarainana kely mba hampitapita makany le izy. Mafy loha ireo coopérative sy taxi brousse ireo e. Dia Tokony zika. asian'ny tokony asian'ny ministera telefona mihitsy ao anatin'ilay tomobile hoe ity no antsoina raha misy Tonga dia very. Tsy hanao Zezika. an'izany ry taxi be. Ny zavatra misy ny zava-misy tokoa rehefa tonga le mankany Mahajanga rehefa tonga ny fotoanan'ny vacances dia ny zavatra vita efa misy système ngeza be le izy ny ao amin'ny guichet sy ny tompona fiara no mifanaraka ao anatin'ilay izy dia mifampizara le le frais tokony de tsy tena izy. Amorona fetsa lesy ty téléphone ty Zany hoe- pasany ty. Salama ny rivotra e. Ary ianao manao ahoana? Hevitra zany. Salama tsara. Kay stylo teo. Ah. Saika mba apa inona moa zany? Inona moa e? Mampahatsiahy kely an'ilay mpitandro filaminana amin'ilay Ambarao azy. Oay, lasa miketriketrona be le feonao fa malamaky. Eh, misy stylo mavomavo zay teo ana. Le tsara. Zay, zay, ao tsara. Raraka be raha maraina le mpianatra piscate zany. Ianao indray lasa matahotra. Fa maninona raha la Larissa no manao an'izy? Eny tompoko. Ary ohatran'ny tapaka le resaka. Lasa izy. Lasa izy. be ianao. Ah. Ay mbola ao ianao ka. Ah, tohizo e. Somary tapatapaka ianao dia tsy maheno zahay. Farany tsy naheno. Dia tsara le izy. Ah, aleo indray Dia arivotra zay manaraka. Zay vao tena tapaka. Ah, Izy le mandray mihitsy no Fitarainana ihany a, fitarainana ihany mpampianatra vakata. Ao alefaso ka. Eh. Inona akia ny idirana arena amin'izany? Arahaba Miarahaba tompoko, tompoko. salama e. Eo. Sainga mba hiwatawata kely e. Watawatao verbe vaiza indray zany. Wera wera zao watsa. Eh, ah, manao fanairana kely ny avy aty Ambovobe Sabotsy Namehana fa tena tsisy rano intsony mihitsy. Nefa Ay, nareo tsy manana maninona izany e. Ny any aminay any rehefa lehibe tsisy rano. Tena ohatry ny any atsimo mihitsy aza angaha fa efa Ohatran'ny any Atsimondrano ve? Atsimondrano? Ah, ohatry ny any Ambovombe Androy e. Ah, Atsimondrano ka. Any Aty Avaradrano. e, Eny aty Avaradrano eny e, Sabotsy Namehana. Dia tena efa maty, maty tena maty zay fa tena efa tapa-bolana tsy mandeha ny rano. Na amin'ny alina na amin'ny antoandro na amin'ny Na maraina na amin'ny amin'ny alina na hariva. amin'ny atoandro. Ny facture ny Jirama tonga foana. Ny ny inona moa izy ity? Ny taxe communale miakatra miakatra nefa tsisy mesure raisin'ny eny amin'ny commune hoe mba manao communication miteny hoe tsy mandeha ny rano aty aminay. Fa efa tena mijaly ny olona. Aty zao ny bidon anankiray efa 1000 ariary. Ah, Bidon jaune. Nefa Tena ny- efa misy- manaitra e, tena manaitra. Misy firy litre Eny ty? ary eny Ny- ny- eny any aminay hoa efa Eny ela tsisy Antsapandrano rano. ve ny renirano mbola misy ny rano ny renirano an'Antsapandrano ohatra? Fa lasa Zay zao no tsy haiko. Renirano koa manko nahitana ohatran'izay zao ny dobo zany tena efa midina ambany. Ritra trondro efa Ka raha lasa e. ohatra hoe raha ohatra hoe tsy misy ary any an, tokony misy mesure d'accompagnement ataon'ny Jirama foana hoe olona mpanjifako reto an dia inona ny solutionner-na an'izany. Mpanjifako hozy ianao. Tsika tompoko dia Ah, zay mpanjifa no zay mahafinaritra. no logique e, Efa zay no efa logique. efa efa mipoaka ny fusible amin'ny rano. Zay ny logique anao fa tsy zay ny logique an-dry zareo. Manahirana sy rangahy eo amin'ny Jirama. Eny e. Ah, Inona moa logique fusible na rano? général fa tsy ny logique ka. Ry amin'ny compteur ry. Tokony tokony anie aloha e. Zahay hoa tena mandinika ary dia manana tableau izahay fa sarotra be aminay ny hitondra an'ilay izy any amin'ny Jirama. Hoe amin'ny firy izahay mandrehitra jiro dia amin'ny firy izahay mamono jiro. Rano aloha no resahana. Fitarainan'ny mpampianatra vacataire sy ny ECD eo anivon'ny LTP Ambositra hono an, fa mbola mbola tsy nandray karama. Ny resaka vola tsy tsisy vola mivoaka zany eo a. Miarahaba tompoko. Hatramin'izao, miarahaba tompoko. Eny tompoko. Salama tompoko. Tsara e. Salama tompoko. Tena mampikaikaiky salama. Tena mampikaikaiky rangahy ilay embouteillage ny any aty Andraharo makeny any teny Avila. Dia aza miala eny intsony. Isan'andro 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 Aleo isan'andro. fifindrany Ambatondrazaka fa mbola malalaka. Avy amin'ilay lalana novana io mampatonga an'io. Aiza izany? Vavon'omby ny anarany io. Fa tena avereno amin'ny laoniny rangahy io an. Avy aiza? Avy any Avy Ankazomanga izy zany Manarina a. makeny Ankorano. Ah, mandalo Ilay an'Andalana. fiovan'ny lalana eo amin'ny Behoririka, Antanimena sy ny sisa io tena mahatonga ny embouteillage avy aty isan'andro isan'andro an. Angaha io moa tsy nisy foana Za aloha tsy dia mahita azon'ilay amin'ny enina ato mandalo. Tamin'ny mbola tsy niova tsy nisy embouteillage manomboka ao Ao amin'ny ary fa valiko ianao e. Après Zay ve amin'ny zay ihany ve ny soso-kevitra hoe averina amin'ny laoniny? Andraso aloha ka. Tsy laoniny fa hoe mety hoe mbola Nandalo Averina teto amin'ny a ny komandin'ny avy ao amin'ny polisim-pirenena miandraikitra ny fifamoivoizana. Inona no nolazainy? Dia nilaza izy fa Ao hisy ny izy teny? fivoriana amin'ity herinandro ity mahakasika ny fandaminana ny fifamoivoizana Antanimena Ankorondrano sy ny sisa io. Nandalo teto aho i Gottlieb niresaka recherche opérationnelle, mino aho fa noraisiny Nandalo leroa ny Noraisiny soso-kevitra. leroa koa. Satria izao no fandehan'ny zavatra, ny commune no tompon'ny tanàna, mandrindra ny tanàna dia misy dia ny polisy no voaompa matetitetika eo amin'ilay izy hoe vendrana be ilay polisy tsy mahay izao ve dia atao. Miarahaba tompoko. Ireo izany nifanaraka hanamboatra an'ilay izy aloha. Allô? Salama ihany ianao. Hopitaly ihany mba angamba tsy Hafa indray iny. Ndao. Tompoko. Parking any amin'ny hopitaly re dia tsy natao mahitsy ny fangalam-bola. Tsy touriste zany ireo olona hita any amin'ny hopitaly ireo. Ary ny mitondra taobilina manokana na mitondra marary dia misy an'ity 1000 francs par heure ity. Nisy olona zao an, nitsabo olona tao an, nandritry ny enim-bolana nandoa 5 millions. Ka mampalahelo mihitsy izany an, ny fandraisan'ny ministeran'ny fahasalamana an'io fanapahan-kevitra io hoe ampanofaina ny parking any amin'ireny hopitaly ireny. En plus izay an, ny zavatra io an dia ana professeur sy ana dokotera izany an ireo manao parking ireo. Aiza? Ana azy ireo an. Ilay dokotera miasa ao koa ve dia mandoa ve? Dia mandoa dia ny na ny raha ohatra Vola no teneniny ka. Mandoa vola e. Fa raha miasa ao amin'ny hopitaly ianao tsy mandoa. Any commune re any maka vola amin'ny parking fa tsy amin'ny hopitaly. Fa tena mba tokony hojeren'ny ministera ary izy nge no any amin'ny ministera mihitsy ny mampanao an'ilay professeur an'iny. Professeur sy dokotera nge no tompon'ireo orinasan'le mpaka parking any amin'ny hopitaly ireo. Tonga marary be anie dia mbola andoa vola. Tsy mety io e, tsy mety io fa tokony mba hojeren'ny fanjakana. Misy mba tantarao zavatra mahafinaritra. Ay, dia tena zavatra mahafinaritra tohizako kely Tsy mahafinaritra, alohan'ilay tsy mahafinaritra aloha hidirana ilay mahafinaritra dia izao. Nisy Mahafinaritra vono olona tery Itaosy, akaikin'ny sinibendrano eo. Tsy mahafinaritra hoa. Tsy mahafinaritra. Ah, ny anaty Ery tsy mahafinaritra ka. Tery Ambohidrapeto, Ambohidavo, ohatran'izay ny toerana. Nahafatesana ankizy kely anankiray. Daroky ilay reniny nanomboka tamin'ny asabotsy maraina ary fahafatesana ny alina. Maty izy, maty ilay zaza. Maty ilay zaza. Miarahaba tompoko. Miakatra fitsarana. Salama indray e. Lazay fa nianjera io zaza io. Ahoana? Ny rivotra indray fa ohatra misy fizarana vola kay oko. Aiza? Aiza? Ohatra nataon'ny Koto, ohatra ny nanome vola Koto, hoany koa mba Sakafo maraina. Inona ny idirana? Mandefa Orange Money. Dia zaraina eto Mampianatra ny olona hanao rakitra izahay hanamboarana lalana. Ia, ny hevitra raha angamba ombako koa ny an'i Goty e, le momba an'le resaka liana moa le fanafarana entana be dia be eto amintsika aty. Itsika zany revo hanafatra zavatra maromaro avy any ivelany dia ny orinasa eto amintsika ho Manao faty massage? farany. Ah. Ny teo eo sao tsika mijaly ny Holcim. Raha ny Holcim mamokatra ciment, ny ciment hafarana be dia be. Dia azonao an-tsaina hoe an'iza moa le manafatra le mi-contre ny Holcim ohatra? Ah, fantapantatra kely ihany ilay izy. Fantapantatra kely fa tokony ho Fantapantatra ajanona. Fantapantatra sa tsy fantapantatra? Fantapantatra. Ka lasa manirikiry manko ohatra na ny mpomba fanjakana ary hitanao lasa kirikirina am'le rehefa le tsika zany mba miresaka e. Tsika anie raha misy zavatra tsara ataon'ny fanjakana mitehaka e. Any e? Fa rehefa mba misy zavatra tokony mba ataony nefa tsy ataony a, ohatra, rehefa tena saina hirana rangahy le olona aza tip top foana ny atao a. Ohatra hoe marary ay de tonga de omena paracétamol. Zay no mahazatra. Manga. Nefa efa tsy zay le izy. Anao, anao, anao. Atao zavatra maharitra amin'izay. Zay mihitsy. Fa tsy hoe tsy ampy ny vary dia hanafatra fa hoe ahoana ny ahafahana mampitombo ny vary. Manafatra omby. Ohatran'ny tsisy miteny an'izany mihitsy ko. Ah, za aloha mahita hoe zany e. Ny nampalahelo zao a, ohatran'ny hoe maty zao le mpanamboatra lafarina tao Andramanelatra Antsirabe. Inona no nahafaty anazy? Fantatro Sady be an'izy dia be iny. ny Aretina. lafarina any. Iny no antsoina hoe Kobama. Sempotra izy. Fa mampalahelo ilay izy efa tokony orinasa malagasy. Dia fantatrao izy le nividy an'iny tamin'izany? Ao Larissa. Ie, le mpampianatra vacataire CECD teo a, mbola tsy nandray ny tambin-karama noho ny any décembre 2020. Ay ve veriko zany le volan'ny zaretsika teto? Eh. Nefa noho ny ny taom-pianarana vaovao efa Allô. hanomboka ihany izay ny fitarainana miarahaba tompoko. Raha resaka ka tsisy vola mivoaka izany eo raha ohatra. Allô, FDJ? Izy indrindra tompoko. Ya, nareo ve tsy ohatran'ny leo an'ity masoandro mibaliaka be ty? Za aloha tena leo fa za mba te hahita orana amin'izay. Tsy haiko hoe rahoviana hosoloina impiry moa zany dia zay Jirama vao avy indray ny orana. Zay aty Etazonia ty a. Za zay tena misy finale Tamatave. Ny anay Ny vava. rano tena sotroina tena angamba dia efa rano tay angamba ny rano sotroina fa mavo mavo be. Inona no? Dia tsy haiko e. Misy miaro any Ilay zavatra mampalahelo ry Goty fa tsisy zavatra mahafinaritra mihitsy aloha teto. Zay aloha. Vava latsaka ny anay tsy latsaka. Le totobato i Goty e. Tsy mba misy miantso mihitsy. Le totobato miakatra ny tunnel miakatra ho any Ambatonakanga hono mba angatahan'ny olona mba amboarina fa Ka tsisy olona Satria malaza be vato miakatra hono izy amin'io. io. Fa mba Io hoe vato. hisolo vato hafa indray io dia hoe hisolo. Mandeha ka. Miarahaba tompoko. Mandeha ny radio ka. Salama e. Tena tapatapaka foana ny RJD a. Ah, ianao henonay ka. Hafa le ta ny aty zao ny aty aminay aty Aiza ho aiza? Ambohijanahary aty. Goty ary ianao zany. Ambohijanahary. Dia ahoana? Ah, ah. Tsy maheno fa tapaka ko. Ay, ay, efa eo mijery azy. Dia efa mandamina azy izy amin'izao. Feon'ny telefona Efa mandamina. Ay, Eny lany ary. eto zany ny crédit. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka tompoko. Ireo technicien. Ny anahy aloha ny olona miantso anah mandritra fandaharana dia fantako fa tsy mihaino ny rivotra angamba sa hoe hiditra mivantana amin'ny telefona. Misy koa miantso anahy avy eo a, sady mihaino fandaharana dia miteny izy hoe mba teneno ozy izy fa le fil ankoatra be mankao amin'ny palais des sports avy eo akaikin'ny kianjan'ny kanto Jirama dia nirefotra mipoaka be amin'izao fotoana izao. Miantso ny Jirama haingana dia haingana hono ry zareo. Ah, mba sainga hamerina hanontany kely hoe tsy hitsatsetsa tsy azo fa afaka mamaly nareo fa nareo ve mpanao gazety zany ny eto amin'ny rivotra sa Ah, ahoana? zay tsy mpanao gazety. Chroniqueur fiantso azy. Izahay Ah, fa dia tena mpanakorontam-baovao. Ah, tena mitondra zavatra ho an'ny fiarahamonina nareo zany, tena mahafinaritra le fandaharana. Eh, misaotra. Chroniqueur fiantso anay. Zany hoe Mitondra chronique. Mitondra chronique. Chronique anankiray zay dia iny no resahana dia tana dia asiana analyse dia asiana ohatran'izay tena asana chroniqueur amin'ny ankapobeny. Raha mijery fandaharana ivelany isika dia izay misy chroniqueur ry zareo manao misy sujet anankiray dia mitondra chronique anankiray izy dia hazavainy dia Hafa misy resahany dia misy chroniqueur analyse. manana carte de presse. Ah, tsy maninona ka. Mba misy lela Tsy ka maninona. reny. Zay rangaha mba hanamboarana Sady sady mpanao gazety kosa izy e. Ah, mety misy mpanao gazety Ah, sady tiako tenenina chroniqueur. amin'izay mantsy a, tiako tenenina amin'izay hoe tena mendrika anareo ny statut ana mpanao gazety zany amiko manokana satria raha zavatra ataonareo isan'andro eto dia tena hoe misy fiantraikany mivantana amin'ny fiarahamonina. Fa zay mandainga indraindray. Mankasitraka tompoko. Zay mandainga zay ny tombony aloha. Zay aloha no tena tombony e. Inona ny idiran'ny Honora Za amin'izany? zao omaly niteny aleo Ambatobe no mivadika fa tsy le fiara. Mila mahay Le mandray. basy mpakasary tsy Misy nino tokoa ve? Mety zany ka. Zany hoe ny lalàna iraisam-pirenena moa zany dia mametraka fa hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora Ny mpanao gazety. ny faran'izay mandeha mafy indrindra ny cortège présidentiel an-tanàn-dehibe. Fa Efa tsy fantatra aloha mandeha zavatra mafy nitranga zany omaly. Ya 60 zany aloha efa mandeha. Ela no nendrasantsika azy, indro atolotry Live Prod ho antsika 40 ans de concert Solo Andrianasoa, otronin'ny Poopy, Njakatiana ary mpanakanto sy mpitendry hafa namany ao amin'ny CCSK Antanimena ny alahady 7 novembre 2021 amin'ny 3 ora tolakandro. Fotoana miavaka, seho miavaka. Ny tapakila dia hivoaka ny alatsinainy 11 octobre eny amin'ny Nectar Ankaditapaka. Billet 30 000 ariary, Reza 40 000 ariary, VIP 50 000 ariary. Partenaire Sotis Madagascar, boisson officielle Tsiron'ny Tany, partenaire média RDJ, événement Live Prod. Wow! Mahazo tombony hatrany mandoa vola amin'ny Orange Money eny amin'ny magasin Jumbo Score. Fa ahoana akia? Ie, rehefa miantsena ndry eny amin'ny Smart Tanjombato na Jumbo Ankorondrano na koa ao amin'ny Score Akorodika dia aloavy amin'ny application Orange Money fa mety azo cadeau be. Cadeau be e! Orange Money dia manolotra 100 ariary isan'andro miampy 200 ariary isaky ny magasin Score manomboka ny 15 hatramin'ny 30 oktobra. Eo ndry fa andeha a, dia haka ny anjarako koa za a! Ianao koa, téléchargeo dieny izao ny application Orange Money vaovao ao amin'ny Play Store na App Store. Orange. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement? Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Ny zoma 22 oktobra manomboka ny 9 ora alina, ny Lions Club Farafangana dia manolotra ho antsika cabaret iarahana amin'ny. Samoela! Ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohan'i Mandroseza. Hisy ny fivarotana T-shirt, DVD karaoke, DVD vidéo, USB audio. Mpiara-miasa RDJ. Aza adinoina cabaret iarahana amin'ny. Samoela! Ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohan'i Mandroseza. Ny zoma 22 oktobra ho avy izao manomboka ny 9 ora alina. Cocotin no ataoko goûter ny ankizy ny maraina, eny e, na hariva koa ary. Ary tena mavitrika kely ity zanak'i ndry ity an! Eny a, aiza ny goûter-ko? Cocotin ihany rangahy fa cocotin daholo izao ny goûter ny ankizy any am-pianarana a! Ty cocotin lahy, ataovy tsara ny fianarana. Zay fa lasa a! Bonne journée maman! Indraindray aza anie dia io no ataonay sakafo maraina e! Satria sady misy ronono no misy coco sy cacao ao anatiny. Ary ataoko goûter any am-piasana koa ity cocotin ity raha izany. Tsy atao amasin'ny le zaza fa za no mandany an'ilay iray boîte. Eny akia! Ilay tsiro cocotin, coco sy chocolat, cocotin. Mouchoir Safety, des mouchoirs doux, épais et stylés. Profitez des remises exceptionnelles sur les produits Safety du 4 au 24 octobre chez les magasins Jumbo Iscore. Safety, là on est bien. Eh! Ianao io mba fetsifetsy, fihenam-bidy na remise latsaky ny 60% be izao amin'ny zana-bolana atolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy hisitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza mialana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny 032 32 033 15 na manatona masoivoho na alefaso ao amin'ny Facebook Messenger an'ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao. Zaho dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Accès Banque, tsotra ery. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Rofina velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fafampoanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. T-Studio MCM X9 vous présente le premier festival de la moto à Madagascar, Kodiaran-droa, les 23 et 24 octobre au CCI Ivato. Au programme, Gymkhana sous l'égide de la FMAM, concours de la moto la plus lente, championnat de Madagascar de vélo trial, démonstration de drift et championnat de RC, vente exposition, village lifestyle, première manche du championnat de Mada de skateboard. Samedi 23, concert avec Diocèse, Nomade, Missé Saïd. Dimanche 24, Rhimelands, Louaram, Touf J. Restauration sur place. Sponsor officiel AR, boisson officielle XXL, radio officielle RDJ. Ny Oniversiten'Antananarivo sy ny Fédération Malagasy de Basketball manolotra anao Ambohitsaina 3 contre 3 ny 23 sy 24 oktobra 2021 eny Ankatso. Fifaninanana roa no hitantsika amin'izany: tournoi des élites 3 contre 3, tournoi 3 contre 3 intermention. Tongava manohana ny ekipan'ny lahy. Aza adino ary Ambohitsaina 3 contre 3 ny 23 sy 24 oktobra eny Ankatso. Mpiara-miasa: Comité Olympique, Life Sport, Tropical, Carnation, Jack by GMM, Radio Officiel, RDJ. Mpanohana numéro 1 basket, MV. Soid mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Soid bateria matanjaka be, mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Soid azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andraminy Gino Icy izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Waouh! Que d'avantages en payant mes courses dans les magasins Jumbo Score en payant par Orange Money. Ah oui? Pourquoi tu dis ça? Bien sûr! Quand tu fais tes courses chez Smart Tanjombato ou chez Jumbo Ankorondrano ou encore chez Score Akourdik, tente de gagner des cadeaux en payant via l'application Orange Money. Des cadeaux? Du 15 au 30 octobre, Orange Money offre 100 000 ariary par jour et 200 000 ariary par magasin. Ah oui? Bon, je te laisse. Je vais en profiter moi aussi. Vous aussi, téléchargez la nouvelle application Orange Money sur Play Store et App Store. Orange. Ny zoma 22 octobre manomboka ny 9 ora alina, ny Lions Club Farafangana dia manolotra ho antsika cabaret iarahana amin'ny Samoel ao amin'ny Au rendez-vous des acteurs Andohan'ny Mandrosoa. Hisy ny fivarotana t-shirt, DVD karaoke, DVD vidéo, USB audio. Mpiara-miasa RDJ. Aza adinoina cabaret iarahana amin'ny Samoel ao amin'ny Au rendez-vous des acteurs Andohan'ny Mandrosoa. Ny zoma 22 octobre ho avy izao manomboka ny 9 ora alina. Hey, tu sais quoi? Dis-moi. Un grand changement chez ABC. Comment ça? Viens avec moi le 26 octobre prochain et tu verras. N'oublie pas d'emmener tes amis, car il y aura des jeux, tombola et bien plus de surprises encore. Ok, rendez-vous chez ABC le 26 octobre alors. RDJ amin'ny 9 maraina. Diovitra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Manao anao. Eto moa dia ny sasany mampiseho havitesana, ny sasany mampiseho feo be dia alefa Ary ny anankiray mampiseho ino? Volombava. Ah, asiantsika sary rehefa avy eo dia atoditodikitsika ny caméra. Izy. Ny fizarana fa efatry ny fandaharana dia fandraisana vahiny iresahana an'ireo agenda samihafa amin'ny resaka ara-kolontsaina, ilazana ny mety ho vidina billet amin'ny 31 oktobra. Tadidiny lava hoe Abangavo. Zamangoavy, Andapa. Dadilany gavy. Ah, Toy ireo ambadika eo. Ao? Tsy niova? Tsy niova. Ao ary. Larissa. Ie, manakaiky ny fotoana satria dia ny faha-24 sy ny faha-25 ny volana, izany hoe faran'ity herinandro ity. 23 sy 24. 23 sy 24, izay no tena tiako tenenina. Ka le andraso aloha fa soratra amin'ny afisy laisany ely ty 23 124. Kodiaran-droa, premier festival de la moto à Madagascar. Eto i namana i Ramose Nantenaina miaraka amin'ny olona bokona miaraka amin'ny Namana Ramose Nantenaina. Saika tena hoe namana Benay. Miaraka amin'ny lehilahy bokona dia miaraka amin'ny lehilahy misy volombava. Inona moa zany mahatonga an'i zareo ireo ny anankiray ngeda be dia ny iray mahia? Andraso fa ho apetrakintsika izay fanontaniana izay rehefa avy eo. Bobola Fleur. Tsisy micro nge volombava. Bobola Fleur ity io le tsy fandimbiasana ilay samy tsamba. Ah, ok ary. Mahazo fitenenana sa tsia? Mahazo. Miarahaba anareo rehetra rehetra ato amin'ny rivotra dia miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra koa izahay. Mba tonga eto indray moa izany ny tena manazava an'ity hetsika voalohany indrindra eto Madagasikara ity. Kodiaran-droa festival ana moto izy io. Efa somary nazavaina ihany hoe inona ny zavatra hitranga any fa ny tena zava-dehibe tsy maintsy ho teneniko aloha dia any amin'ny support visuel any, 1000 ariary ny fidirana fa novainay ho 5000 ariary. Inona, nisy antony manokana? Nisy antony manokana mihitsy satria hitanay koa sady tsapanay avy amin'ny namana maro samihafa hoe olo ty e, olo ty e, zay anie ity mba hisakafo koa e, zay anie ity dia eny e, Mety ihany le ty izy iny a, jerena satria ihany mitondra 1000 ariary izy lahy, dia miditra 5500 ariary izy zany miditra dia lasa manana 5000. Gaga be izy Zay e. mihitsy. Efa nazavaiko Larissa zay teo talohan'ny Zay izy e. fidiranareo. Ah, fa Nana niezahanay 5000 koa zany a ho mirary dia mirary le fidirana Tsy fa nandeha mihitsy anefa ny voalohany. Santatra am-bavarano moa izy ity a, dia enga anie hilamina tsara. Araka ny efa nolazainay foana matetika dia izay a dia tohanan'ny assurance Aro a ary ny XXL fa miaraka amintsika eto izany a ny olona namorona ny atao hoe fitness izy fitness fitness fa tsy fitness a, tsy hoe diso akory nice. Fitness. Anisan'ny handray anjara ry zareo. Zany ny goty zany. Zay. Zany. Handray Tsy barre anjara- de chocolat ty a. Handray anjara ry zareo ireo amin'ny resaka animation. Ohatran'ny ahoana ny endriny? Ny endriny inona? Ny endriny le fandraisana anjara ataon'ny zalahy. Ah, ho hazavaina eo rehefa avy eo dia ao koa satria misy fisakafoana eny an-toerana dia ny représentant la fabrique La fabrique moa tsy Ambondrona moa zany io. Fiteny mamy kosa ty zany. Fabrique hafa mihitsy. Fabrique. La fabrique. Dia omeko an'zareo fitenenana hoe inona ny zavatra ho ataon'ny zareo sy ho asehony ao amin'ny. Aleo aloha zany ry zareo fitness aloha zany ny tenena voalohany. Ie, miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana eto amin'ny RBG. Inona no ataon'ny laisany? Ahoana ny ahafahana mampiseho sary? Mitsangana kely akaiky ny Benaivo ianao rehefa avy eo, fa zao aloha ianao miteny. Lazao aloha e, lazao aloha e. Ao, lazao Inona aloha ny ataon'ny laisany zany amin'io 2 andro eny amin'ny CCI Ivato? Ie, maromaro ny zavatra ho ataonay satria ny fitness sady mpankafy moto no mpikarakara vatana sy bika ihany koa. Izany hoe ny ao amin'ny fitness, le fitness aloha mazava ho azy salle de sport. E67 eo amin'ny bâtiment CIMAD no misy azy. Ny zavatra tena ataonay ao amin'ny fitness dia araka izay hoe mikarakara bika sy vatana. Izany hoe nareo raha misy zavatra tianareo amboarina amin'ny vatanareo dia azonay hatsaraina araka izay itiavanareo azy. Ary ny tarehy ratsy ve azo ovaina? Zay tsy mahay manamboatra tarehy fa mahay manamboatra ny vatana. Izany hoe ny ao amin'ny tarehy tsy afaka kitihanay fa ny ambanin'ny tarehy rehetra afaka ataonay izay tianao hanaovana Inona? azy. Tena izay tiana mihitsy an. Izay tianao. Mbola hisy eo ihany moa ingahy fitness rehefa avy eo, izany hoe ny manalasala anatin'ilay izy fotsiny hoa dia izao anie hoe inona no indrenao ambany eo e? Eny e. Mety io. Fa le amin'le 22, 20, 20, 23, 24 ary Eh, manao inona nareo any? Le ataontsika ao amin'ny CCI amin'io a, resaka animation, izany hoe misy karazana animation ataonay ao a, ampisehoana ny olona sy anentanana ny olona hanao sport, izany hoe ampiseho zay hoe ohatrohatr'izao le sport ataonay a, de sady manentana ny olona zay hoe ilaina ny Manao ve ianao? mikarakara vatana na Ah. tsy ho an'ny resaka bika fotsiny ary fa ho an'ny fahasalamana. De tafiditra ao anatin'izay koa ny animation ana resaka moto satria za sady pilote. Ny pilote izany hoe manao milalao moto. Firy heure de vol zao ianao amin'ny maha pilote anao zay? Pilote na moto, pilote de course fa tsy pilote de ligne na avion akory. Inona moto ingahy? Yamaha R1 ny moto-ko. Ah, satria manko le izy koa aloha no mitondra moto amin'ny guidon io raha fahalalako azy aloha. Ny azy Tsy zao mitovy R1 zany mitondra misy vitesse sprinter zany. mankany RC ty io a. Sy vitesse avant moa ny R1. Ie. Fa mila hoe mafy ihany zany fa tsy voatery tena hoe bokony be fa. Ah, le bokona indray iny resaka taloha za atleta. Atleta mpanao bodybuilding de tambatra le passion anankiroa zany moto sy Elah lesy miezaka kely vao mitovy habe amiko. Manareo Gino a dia tsy omby anazy raha L a amin'le t-shirt a. Tataka. Ie, mbola. Fabrique koa. Mbola, mbola. Mbola ny anarany. Mbolombava. Mahandro sakafo fabrique eo sa ino ataonareo? Ya, mahandro sakafo zay. Ny anarako moa zany mbola vao amin'ny fabrique dia salama daholo tsika mihaino Zao ny rivotra dia- rehetra rehetra. Mpanao sakafo ely ty laisany dia elah zany tsy mihinana mihitsy. Hainao ihany rehefa manao sakafo de Le eo am-patana. Eo am-patana. Le tombony tena kotiana Mivarotra sakafo mipetraka mihinana ambony latabatra sa mivarotra sakafo anaty barquette barakay? Ah, mipetraka ka, mipetraka ka. Ah. De la fabrique moa zany a efa fantatry ny rehetrarehetra spécialité eo amin'ny resaka burger. Fa amin'io zahay a dia manao offre zay a ny burger rehetrarehetra ao aminay alefanay daholo. Moa koa manao pack koa zay hoe tonga de miaraka daholo a, ao ny burger miaraka amin'ny Rano. potatoes a, de miaraka amin'ny rano, jus de fruits. Ah. Amin'ny vidiny zakany rehetra. Any amin'ilay kodiaran-droa io a. Eny tompoko. Ah. Io zany le 5000 ny resahana be teo hoe mbola misy mba ambiny kely any am-paosin'ny ankizy a. Mbola misy Omena ambiny an-dry Bobo la fleur. Ah. De sady manao épicerie koa zay amin'io a, amin'izay tsy mivoaboaka intsony ny Ah. rehetrarehetra hoe andeha- Varotra siligoma reo Ah, zay amin'io. kosa aloha e. Varotra siligoma. Sady any akaikin'iny anie ity tsy de misy Jereo a. mpivarotra zany e. Ao mantsy ny Vao mivoaka ny arabe de coquerane laisany Eh. eo de aloha manana izy. Misy fifaninanana fainganam-pandeha ve amin'io? Ny tena marina zany a, ie, misy fifaninanana zay miadana. Zay tonga aloha any Ankadifotsy. Zay miadana tonga indrindra. farany. Io aloha de tena mahaliana anahy mihitsy moa iny le Benaivo tseketsika iny am'le e. fotoana inona le 23 sa le 24? Izy roa, satria roa ny phase samy misy. éliminatoire Miainga zany a, 23 le izy, phase de zay maharitra mandrapa phase 24. éliminatoire, aleo zany phase éliminatoire ny 23 de ny 24 finale. Jerena le Fa batsa mahazo sakalina mametraka amin'ny 23 tongotra mbola roa eo. amin'ny alina ve? Tsy mahazo. Mametraka le tongotra roa amin'le kodiarana eo aloha iny ny fanaon'ny zalahy taloha manko. Rehefa tsy mametraka tongotra amin'ny tany fotsiny a de efa mety. Fa misy contrôle foana le izy zany. tsy- Misy izy io moa zany mariako fa zay le hoe sous l'égide mba fifehezan'ny fédération Fédération. motocyclisme na moto mandeha mora ary na le gymkhana. Ie Benaivo. Ny gymkhana firy metatra? 30 ny gymkhana tsisy metatra fa point no kotiny. Ah, inona antenaina no tiako tenenina. Ah. Namana Ankoatra Michel ilay antenaina. concours de la moto la plus lente dia inona koa no hita ao anatin'izay roa andro izay? No hita amin'ireo andro ireo zany ankoatran'le resaka hoe gymkhana, course de la moto la plus lente, championnat de Madagascar na vélo trial, le mikisaotisaoty reny indray zany io. Misy installation manokana atao laisany zany? Misy installation manokana ho ataon-dry zareo. Ary fotoana ino ty Izy ihany, andadaty? izy ihany manao azy. Le Kisaotisaoty andadaty inona io? fotoana ino? Kisaotisaoty Le le amin'ny le bisikileta. le tricycle an'ankizy kely ty zany amin'ny firy io mandeha. Io a, ho eo foana io. Ary anankitelo ry zareo ny assurer ny animation amin'io. Fa tsisy kisaotisaoty moto an? Tsisy kisaotisaoty moto aloha amin'ity indray Ny mitoraka ity. lalam-pirenena avy ao Antsirabe mankany Ambositra manko dia kisaotisaoty. Ratsy Sady mankarary dodosy. Saotisaoty. Zany mihitsy. Ny vehivavy bevoka dia iangaviana mba hifampiresaka sy hifandamina amin'ny chauffeur ny amin'ny hoe mandehana mora ianao. Ankoatr'izay a, misy an'le resaka RC, championnat na RC de démonstration na drift. Inona zay? RC le radio commandé kely reny. Ay. De zay koa moa zany manana an'le principe hoe ze sport extrême rehetrarehetra de ezahana vondronana. Nisokatra nalalaka mihitsy ve nareo tamin'ity? Sokatra Zay zany malalaka. eritreritra hoe to dia moto be fotsiny no hitanay. Ny tena marina ze en relation Misy tomobile rehetrarehetra kely amin'ny hono sport any a extrême. télécommande. Ny skateboard koa mantsy ny hanao championnat amin'io andro io. Aiza? Ie. Le Surf moa zany tsy azo atao, tsisy Skate fa tsy rano kalesa. koa. Tsisy rano ao fa raha zany Tsisy rano. Ny surf koa angamba. Dia le fanaovana skate iny Za zalahy lesy- mitondra azy le tompony. Mitondra azy. Za lesy mahita hoe mitady any aloha fa mbola tsy mahita aloha zany ny mpanao montgolfier aloha le baloma be fa hoe raha avy eny ambonin'le 5 étoiles raha misy mahay azy nge misy milay koa zavatra azo atao. Io mitsambikina parachute avy eny. Ah, rappel ka, Ohatran'ny efa rappel hisy anao zany. projet zay Tokony ho ao ao ao. Satria inona koa io arafesina eo fotsiny io tsy aloha ampiasaina io amin'ny câble misy aminahy misy câble aloha ilainareo. Eny tompoko. De mba na Ie, midina na misokina. mahazatra Base nantenaina jump. hoe Mazava daholo ny zavatra hitranga amin'ny Okasy. 23 24 ny volana oktobra zao zany eny amin'ny CCI. Mbola misy tsy ampy. Ah, mbola Amin'ny misy tsy ampy faran'ny ny mahazatra herinandro hoe ilay izy, ah. moto a blouson cuir a roka fa amin'ny fotoana io misy mpanakanto hafa iza avy Misy le mpanakanto. mpanakanto hafa mihitsy ny sabotsy zany de miaraka amin'ny diocèse tsika nomady a, ary misy Saïd. Inona? Ah, ok. Eny. Ny alahady a, ny alahady tsika de miaraka amin'ny Raimbilanja, Loharano ary Tovojay ary misy artiste izay Ity be dia be zany mpanakanto ny alahady zany ka tsy amoroa zany de efa tsisy resaka moto sy anatra misy an'ilay atao hoe Dario sy miaraka amin'ny ATM Project amin'io andro io a hiseho sehatra voalohany koa ry zareo. Ny tena marina zany Xilove a miezaka foana manao zavatra vaovao. Eny anie tsy ho diso fanantenana ny olona ho avy any. Tongava maro be. Manomboka amin'ny firy zany dia efa manomboka misy zavatra afaka jeren'ny olona eny amin'ny CCI. Amin'ny 8 maraina ao dia efa misokatra ny Zavatra hitan'ny olona. Zavatra Zao hitan'ny olona. lehilahy, zao tovolahy ato akaikiko ato zao no atao hoe maître de cérémonie. cérémonie. Io. Resaka fanontaniana momba ny parking ny olona hafa, parking ny olona manatrika sy ny Ah, satria le anatin'ny piste aty CCI. am'le parking le iray zao. Ah, le manatrika le tazako avy eny am-baravarankely rehefa le mankao am'le Le mariage. chambre an'le mariage. hein. Fa ny parking ary amin'ny parking CCI zany. izy Parking rehetra rehetra eo. CCI izy rehetra rehetra le aty ambany. Moto, sécurité na moto amin'ny olona tsy mandray anjara. Assurer ny sécurité ny olona tsy Tsy mandray anjara. Ao daholo. Ah. Ie. Hitako eto izy izy mivava ny goty amin'ilay hoe vava latsaka tsisy S. Eo anareo vehivavy manontany a, tena lelako io amin'ny affiche sao dia hoe natao photoshop io izy. Nalavana kokoa. Goty lava lela moa zany ny anaran'io spectacle io. Ah, ah, gila lava kody. Ah, ah, Gottlieb ao amin'ny CCSK Antanimena ny alahady faha 31 ny volana oktobra. Efa mivoaka ny Tapakila. Ny tapakila amin'izao fotoana izao amin'ny Super Musique Analakely. Ah. Ah, dia misy laharan-taribiany ato ahafahanareo mamandry toerana dia ny 034 13 244 13 ah, manomboka amin'ny 3 ora hariva izy io ah, andro alahady ah, ao amin'ny CCSK Antanimena ao nareo ah, sady mahita ny hoe feu d'artifice ah, feel good ah, Feo ah, sao dia fombonoro. hitondra ankizy indray nareo. Feo d'artifice. Misy fombonoro ao ah, misy No, Andriamanitra ô eh. Inona ny Alahady tolakandro io ry Larissa e. Misy inona hono io? Ah, misy Henoy tsara fa le lohateny misy mbola tsy mahazo tsara Misy ihany, fomban'ny ah. lehilahy Le izy, izy dia misy hoe fomban'ny lehilahy. vava latsaka tsisy S tsy maka L. Zay a. Mazava. Hein? Dia na dia izany na dia izany ara, Sarotra be ny efa mandefa mivoaka ao amin'ny Nectar ny bian'ny Solo Andrianasolo a, 30 000 ariary ny réservation a, 40 000 ariary ny VIP a, 50 000 adray? 30 diso ty ka, billet tsotra 30 000 ariary réservation, 40 000 ariary a, ny VIP 50 000 ariary. Antsoy ny 034 91 619 98 Aseho am'izay raha nareo. mila Mankaiza fanazavana nareo ianao a, na mitsangana hoe dia livrena ny billet-nao. Ah, fa mbola ampiako En ihany ligne koa. angaha? Ah, Ah, misy en ligne ka. ah, antsoina ka, antsoina le de man- De manatitra. Ah. Livraison zany le billet amin'ny fotoana io e. Ah, Ho an'izay afaka. hijery Ho amin'ny an'ny 7 novambra, ho Hijery, an'ny afaka. Solo Andrianasolo. Eh. Misy ihany koa ny Ao am'izay fampisehoana misy action amin'ny reto Fast and Furious reto. Amin'ny alahady koa dia misy ny fampisehoana irana amin'ny tarika Ambondrona etsy amin'ny Coliseum. Ny tapakila afaka jifanareo amin'ny ketrika.com na etsy Colliseum amin'ny Coliseum na etsy amin'ny Nectar Akatapaka ny tapakila rehetra. Amin'ny faha 29 ny volana oktobra ihany koa misy ny fampisehoana iarahana amin'ny Elidio Cabaret izy io atao amin'ny Le Glacier manomboka amin'ny 8 ora alina izany cabaret izany. Te hiteny be elah bebe. Ao ary reo ry zareo ry havana, reo le vahintsika Larissa miseho sary izy zao aloha. Ie, miseho sary izy amin'izao fa hiteny ihany ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra izany. Mbola mitohy ny agenda a. Ah, mbola mitohy ny agenda, Neny Neny Francis Turbo indray ny fahadimy volana novambra ao amin'ny CCSK Antanimena ihany a. Nivoaka tamin'ny omaly ny tapakila ao amin'ny Super Musique Analakely. Dia manomboka amin'ny 9 ora hariva izy io andro zoma amin'ny 7 ora hariva. Amin'ny 7 ora Any hariva fa amin'zareo tsy manko mbola amin'ny 9 ora harivariva hariva. amin'ny 9 ihany. Ry Fabrice ve mbola tsy namoaka burger laden ity? Ah, mety. Ah, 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 fa ny humour zany tompoko a. Zay mbola vao hoforoniko a, misy anankiray koa avy any amin'ny baronina moa zany dia momba an'ilay hoe adino. Aleo tsy tenenina fa. Ah, vita ve ny anareo aloha fa misy koa ty e? Ah, ah, dia ah, azafady vetivety raha mivozy ah, ah, dia efa Ah, afaka ay le vidina billet ny goty a ny tsotra 20 ariary a dia ny réservation a 30 ariary a dia VIP misy ihany fa zany hoe manomana vola mihoatra fa eny amin'ny Efa ao Super amin'ny Musique Super Analakely Musique ao ilay nareo izy e. manontany. Misy tombony kely ho an'ilay mividy VIP zany a, fa ny billet an'ilay izy a, milay dia azonareo atao ny mankany amin'ny coulisses mandeha Aprime. manao autographe sy maka sary a. Eny eny ankoatr'izay moa fa zany hoe ilay izy koa ange aloha ao amin'ny CCSK ohatran'ilay seho tamin'ny alahady zany a. Mahafinaritra ny mifankahita eo alohaloha eo e. Hoe io ihany e, io ihany e. Misy olona tena nijereko ela be. A? Tsy maninona ka. Any fa sady neny Barona no tiako kokoa zany dia aleo iny ajanona any fa le an'ny Barona. Rehefa amin'ny 31 tompoko hitanareo inona le morse nomen'i Barona anahy. Raha ihany raha mijery a. Mila mijery a. Zanaka am-pielezana Ambohimasina Ambatondrazaka. Ah, fa Zay. misy zavatra hafa grave noho izany ange ry zalahy. Ah, Rainibozy Ao ary, azafady tompoko. Rainibozy Zao zao. a. Ah, mihira hatrany, mihira foana. Iza? Mihira Mihira ny omby. omaly. Iza? Salomon. Ay, tsara kosa izany. Izay eo ataony anao raha zay ny feo. Izy io dia amin'ny alahady faha 31 ny volana oktobra 2021 izao, manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Aiza? Aiza? Aiza io? Eny Ambatolampy Tsimahafotsy, 7 Ilay toerana efa miha-malaza kilometatra miala eo ankehitriny. Tsarasaotra amin'ny lalam-baovao mankany Ivato. Mora Ao hita amin'ny kely ilay toerana. karaoke 411 Avarajozoro, mihira hatrany. Ohatran'ny efa miha-malaza mihitsy io toerana io, ah. Mahafinaritra. Otronin'i Liza Raseta, i Michel, i Hery, fa mandria toerana amin'ireto laharana finday ireto, 034 17 107 70, 034 17 107 70 na amin'ny 032 82 921 17, 032 82 929 17. Orange manohana fandaharana. Dia eo anareo vehivavy mijery an'ilay amin'ny Facebook ny rivotra, io ilay fitness dia io ilay fabrics, reo ry zareo. Fabrics? Fabrique. La fabrique. La fabrique. Fabrique zany. Aza miankina ireo fa etsy aloha. Ah, reo ry zareo. Iny anankiray iny. Zany hoe tsy mena mitaha, tsy mena mitaha amin'ireo izahay ato. Fa mba fahaizana mandray vahiny a, dia ireo ry zareo mba najoro eo a. Zany hoe Voly koa tsika manana. Ah, misy ty a. Oh, alefa ary. Ah, hiteny indray fabrique la fabrique. Misy koa misy moa zany le fifaninana amin'le moto zay mandeha mora indrindra indray a, fa zay mandeha mafy indray amin'io a, zay misakafo. Ay, misy i ao asiana. Ah, Asiana. Ah. Za ty tena mahafantatra bandy champion na fihinanana burger zay ty Andramena. Tonga avy elah. Fa izy manomboka laka laka misy izy efa tsy mihinana. Misotro rano fotsiny, noana be izy amin'io fa tandremo. Maty atoka anie laisany raha zay bandy zay no tonga ao e. Fa io fifaninanana zay malany hamburger malaky be. Malany. Ah, Fifaninanana. malaky be. Fa tsara koa Eo izy zany. maro le burger. Sady mitondra moto, no mihinana. Peraka tsara mbola latabatra. Honorat ve dia resina zany? Za ho avy amin'izay ka. Za nge malany maro fa tsy haingana e. Alahady any tonga any aho fa za akaiky tranoko. Ny anahy le mandeha miadana io mihitsy tiako hoe 23 izy de efa miainga 24 mbola tsy tonga ihany. Nankaiza le bandy andeha miadana nankany Ankadivory be. Eh, fa aty indray, aty indray, aty tsara zany ka. Ny resaka seho samihafa moa dia misy ihany maro a. Ho anareo any Ambatolampy any a dia hisy ny seho ampahana feu d'artifice tour miaraka amin'ireo namana tarika any Ambatolampy a amin'ny zoma izao le izy a. Karakarain-dry namana Frevarista ao Ambatolampy. Aiza? Navoakako le affiche dia sary Nga mbola misy an'izany Frevariste zany le ty? Frevariste? Fantatra anà nga Frevariste? Any Ambatolampy? Fa nga tsy hoe Frivarits? Ohatray! Hafa foana ny sary mivoaka ato. Sarin'ny Frevariste amin'ny 7 ora no manomboka le izy a, ao amin'ny Espace Ravitsara Ambatolampy dia ny mozika dia miaraka amin'ny Fi Art Music ary ny mampime dia miaraka amin'ny Gottlieb hanao hira sy hatsikana mba mahafinaritra ny mandeha mankany Ambatolampy e. Kabaresaka no lohatenin'ilay izy amin'ny zoma izao ny fidirana. Mahafinaritra ity raha Frevariste. Mbola misy hoe cavalier ity ilay izy dia misy hoe couple. Miomana tsika Mbola dia revy taloha mihitsy zany Cavalier ity 15 000 a. Io. Cavalier couple. Couple. Dia jereo lahy a. Mbola any Ambatolampy. Ny couple 250 ariary a. Fa ny cavalier 1051 tiary. Ary te marina le izy. Mba jerijereo tsara ihany ny afisy. Diso ange zany. Amin'ny tsy mahazo faha-30 zany. amin'ny faha-30 sy ny faha-31 ny volana oktobra izao ho antsika aty Tamatave dia ho avy ny Smile Party ho an'ny Tamatave fotsiny izany. Ny asabotsy sy ny alahady izao. Ah, Smile Isaorana Party ka. zany aloha ny Ety Jirama amin'ny aloha. eo amin'ny ny afantaram-pon'ny Tamatave Jirama aloha dia zany eo isaorana amin'ny aloha satria tapaka Jedo ny herinaratra Mat. teo. Izany hoe eo amin'ilay boribory be eo zany dia eo zany misy fety be, misy Ah, fanentanana efa be dia tonga be, zareo misy ka. spectacle be dia be. Misy Iarahana ay, amin'ny mbola miteny le bandery. RDJ ao anatin'ny hetsika hoe Smile Party. Ny amin'ny asabotsy sy alahady, kodiaran-droa, ho avy izay, tongava, Izao ny manasa. anaran'ny boky no Efa lasa jerevana 5000 ariary ny vidim-pidirana. Tsinona, Jean. Ilay transfo nipoapoaka nitselatra be tery Mahamasina dia efa nitongavan'ny Jirama avy hatrany raha vao naheno antso zalahy dia tonga moa zany dia misaotra betsaka Jirama satria Mba isaorana Jirama indraindray. mihaino izy zalahy mba isaorana izy. Saika tsy nisokatra ny Long Bar Honora. Misokatra foana io kle Fa aza. fa vazivazy ihany tokoa aloha zany fa misy zany ny zavatra ampahandrasana mikasika ny resaka eny Ankarafantsika aloha zava-dehibe izay. Eny lava ilay fofona haingana. Misy ihany koa zany ny zavatra tokony ho resahana ihany ao anatin'ny zavatra andavanandrontsika, ny resaka vaksiny aiza ho aiza sao adinodino lahy ka tsy miresaka, manahoana sy ny manahoana, amin'ny marary ve mbola misy marary misy. Zao zao manomboka ny vaksiny amin'ny resaka gripa mahery zany a, dia zavatra samihafa zany satria mahafaty Fa angaha zany ity na izao ny ny hanoanana sy ny sisa. ministeran'ny fahasalamana sy ny fanjakana malagasy mampirisika ny olona mbola manao vaksiny? Mampirisika hoe ahoana moa zany ka ny vaksiny ange tsy hoe akory hoe zao tsika miara-manao fa ny vaksiny zany na ohatra fin décembre ialahy ohatra misy olona tsy vita vaksiny any de tokony misy vaksiny zany any ho any azo atao. Fa le tsy misy fampirisihana intsony, tsisy fanentanana intsony any Raha za milaza hoe manokana aloha zany manao a, vaksiny eo. raha za manokana efa nanazava fa ny fiarahamonina ankapobeny zay mahalala zay hahafaty azy a, efa mahalala ny tsy hahafaty azy. Le olona manao vaksiny efa mahalala le tokony hataony. Amin'ny ankapobeny ireo mahay miara-monina eo ihany. Fa ny zavatra manahirana tsinona dia ity, ohatra zako zany rehefa tsy manao masque, mahazo taim-bava foana, tsy mampaninona anah zany. Raha ohatra ka hifankahita tsy afaka mifandatsa ny maha tsy mivelona manko. Fa hoy ilay pub mandeha amin'ny vazaha fa tsy mandeha aty amintsika le izy. Za tsy matoky ozy le olona anankiray. Le iray za efa nanao vaksiny ozy fa tsy mampaninona anah zany. Le anankiray hoe tena tsy mazava kosa le momba marary tsy marary. De hoy le amin'ny farany eo hoe ny zavatra tsy azontsika ihodivirana dia ny statistique. Tiako iny a. olona hifanaraka hifanoroka Ah, izay zavatra. manontany anareo ary zalahy. Zay tamin'ny mariazy tamin'ny sabotsy efa mifamihana zay. Oviana nareo no nitsinjaka farany? Na tamin'ny somokotra. F'izy ireo bandy Misy soratra manko eto hoe ela tsy nitsinjaka e. Ela tsy nitsinjaka e. Tamin'le somokotra zay. Fa ampitsinjaka zay ny tarika tanisaiko ireto, i Manaly, Princia, i Mamada, amin'ny zoma faha 22 ny volana Aiza io? oktobra Aiza ataony io? izao, Aiza io? amin'ny 9 ora alina ao amin'ny CMS Soanierana. Mitsinjaka io? Hitsinjaka e, hitsinjaka bevata. Ao, dia mba miteny farany ry zandary ry Diara Ny karatra aloha ao anatin'iny dia eny amin'ny Super Musique Analakely a. Ny karatra eny amin'ny Super Musique Analakely a, Manaly, Princia, Mamada. Ao, ametsika iray minitra ny kodiarana hifehezana ny fotoana. Firy ora hariva Amin'ny no week-end io mirava manko io isika? zavatra io. Amin'ny 8 ora hariva tsika mirava. 8 ora efa alina Tsisy kosa. couvre-feu intsony e. Amin'ny 8 ora alina mirava ve iny? Fa tsika miezaka ihany foana mitazona an'le hamehana. Inona ahoana moa ny Hamehana fiteny? ara-pahasalamana. Tsy hamehana ara-pahasalamana fa Ah. geste Fitandremana. barrière, fitandremana. Misy barrière manko le miditra eo amin'le CCI le aty aloha io. Io voa io a. Dia manasa anareo a, ho avy maro dia maro fa maro dia maro ny zavatra ao. Za koa mety Fialamboly feno. hanao concours-na sakafo zany. Fialamboly Zavatra feno le surprise izy. zao zany Ie, e. Sady mandeha miadana amin'ny moto no mihinana hamburger be dia be. Tsara Mandeha haingana be. Sady mandeha tricycle ny ankizy moa zany, Sady- misy parking ho an'ny vehivavy. 5000 ariary ny Tongava maro. vidim-pidirana. Misy vaovao mampalahelo Mahafinaritra. izay tsy ho resahako izao fa rahampitso. Ah, ity reto Resahako. misy Veloma. an'ny an'ny mpihaino izy ity a. Ouais. Papier complet Mazda minibus ony a, mitondra ny laharana 31 64 TAS a. Ouais. Ho an'izay mahita an'ilay izy dia mba omena valisoa. Tsy misy arakaraka, misy laharan-tarobia nomena izy ity a. Dia ny 033 14 023 91 na ny 034 20 023 91. Tena miangavy hono zareo a, mitondra ny laharana 31 64 TAS. Ah, ho antsika rehetra mankafy baolina moa dia mitohy ihany zany ny Ligue des Champions zany a. Androany a dia hisy ny fihaonana eo amin'ny Paris Saint-Germain sy ny Leipzig a. Dia misy fihaonana eo amin'ny Real de Madrid sy ny Shakhtar Donetsk a. Dia ny Besiktas sy ny Sporting ary ny Club Brugge sy Manchester City. No arahana aloha zany PSG sy Leipzig a. Dia ny Club Brugge sy Manchester City a. Fa raha Leipzig Neymar ity moa ve zany zany- le araka le alahelo efa niresahany anahy a, dia tsy manao izy aloha androany. Ny Atlético de Madrid sy Liverpool a, manao koa androany dia ny Inter de Milan sy Sheriff. Sheriff io le surprise io fa zay hanaraka PSG Leipzig aloha zany e. Messi manao a, fa i Neymar tsy manao. De Manchester City sy Club Brugge a, eo koa ho jerena zany fa amiko aloha zany ny club tena mahafinaritra ahy indrindra aloha ny ankehitriny aloha de manaiky aho fa de ny Re- ny Bayern de Munich sy ny Liverpool. Mahafinaritra anahy ny jeu zany amin'ny collectif a. Eny e, ka ny Chelsea le miovaova foana ihany zao, na, na, ny namana le mec zao zay goal-n'ny Chelsea a, tsy tafiditra ao anatin'ny 30 Namako tokony e. hahazo ny ballon d'or. Mpanjaka ve rangahy ty Nefa ataonareo goal? le mec ny goal-n'ny Chelsea ka, fa izy a mety hahazo ny loka voalohany amin'ny resaka goal. Eo moa zany amin'ny ady hevitra be moa zany ny ballon d'or a, fa za de maka ny Mendy a, Mendy le mec amin'ny ballon d'or ny goal. Io zany de prix levy atsinona. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay manana vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sortido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly.